High-tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana high-tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Lava Bengo, ilay finday original, avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary, hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Bengo Mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona Service Center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Bengo Mobile, beyond connection. Pour votre santé, utilisez l'eau pure au quotidien. IEM vous propose la solution idéale pour traiter l'eau avec sa gamme de purificateurs ultraviolets. L'installation est facile, rapide et sans utilisation de produits chimiques. Famille, professionnels de santé, constructeurs de piscines, agriculteurs, éleveurs, sociétés de traitement d'eau usée, cette solution est pour vous. 10% de remise sur toute notre gamme de purificateurs d'eau ultraviolet pendant la FIM. L'équipe de IEM vous attend au stand numéro 71A du 16 au 19 septembre à la zone Forêt-Lotanzbat ou contactez le 034 02 320 48. L'eau pure pour tous, la solution par IEM, partenaire numéro 1 des professionnels de santé. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ah, eh, yeah, rile, yeah, yeah, rile. Aza avelan'ny irery fa magnara. Ha, isambo raha nilily tsisy rano mafagna. Ao e, ia. Zako aza. Eh, miarahaba anareo aty Fianarantsoa dia mba ataotao an'izany indray. Ie, miarahaba e. Eh, aty Fianarantsoa. Ih, lasa lavitra. Soasoa, eh, soasoa marigna. Ih. Zao mitady vary amin'anana fa tsy any Ankazondrano. Ah, aty amin'ny la haute. Ay, ary ambony be ary. Ie, tantaraiko anareo fa Jumbo Score Fianarantsoa vao nisokatra dia misolo akanjo aby olona mandeha mandeha. Mahafinaritra. Mandeha maninona? Kabarena rahampitso alina. Eny, averiko hazavaina tsara. Ataoko fiteny avy any. Ah, tapaka le nisy tapaka izy teo ka. Zay zao izy dia tapaka indray. Lasa? I feel good. Riririririri. Good le resaka lasa I feel da atody good. tsy hita izay natao. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Henjana anie le sary amin'ity le softy ity e. Tena henjana Misy lelo le anona dia misy ranomaso le ry anankiray. Izany hoe aza mafana an'ireo rehetrarehetra ireo zany le izy. Ah, misy misy anankiray adino zany le sary. Ry zao a faly dia mitom milatsaka ny ranomasony. Itsy lelo dia le anankiray ry tena mitomany Tomany malahelo. mihitsy. Tena zany. Miarahaba antsika rehetra. Miarahaba antsika Miarahaba rehetra. Larissa, miarahaba Bandiakama, i Godard, Salama i Dada. i Antsa. Miarahaba antsika rehetra. Antsoina Miarahaba amin'le Dadara, lohateny hoe Larissa. Bibota. Bota. Na koa hoe Ary Votosy. na i Votosy Votosy filazantsara ny Nosy ny Madagasikara. Nosy Madagasikara. Fa ny hoe Mervetus, il m'a ma fait puce. combien de pas? Combien Combien de de puces? puces? Ah, Tena tsy- eny zany fa- Ity fandaharantsika ity fanalana azy fotsiny a. Ie. Fa misy zavatra afaka lazaina any satria manana mpanao gazety tsika namana bandy akama Mhm. izay mitsikaraka any ary Andrianabo. tapatapaka ary anatin'ny anina ry le ry ary anatin'ny guerre civile ry. Ah, Zany moa zany amiko no tena mpanao gazety aminahy. Izay Le mihitsy. olona tena mitsakaraka vaovao any rehetra rehetra any a. Fa Fa tsy mionona amin'izay amin'ny Facebook eo fotsiny. Zany tokoa e. Mm. Facebook Eo fotsiny dia eo fotsiny ny mpanao natao gazety ony. angalana source. Mm. Na- Afaka miteny hoe Ao ny- orange mantsy satria mpanao ny fandaharana iny, ao amin'ny orange Ah. actu. Ie. Dia na Natao le angalana an'le hoe misy an'ity ao, misy an'ity softy ity ao. Dia andao jinery. Dia andao Andao jinery. jinery. Efa nitenen'i Dada teo moa zany ny resaka hoe softy a. Misy lalao ny any ity zao. Sa Tsy tsisy? tsy misy aloha zany Tsisy ny kay lalao amin'ity lalao. anio ity a. Eny izay milalao ihany mahazo. Mahazo. Eh, fa ho avy eo foana ny lalao, misy tsy maintsy Ah. misy foana amin'ny talata raha ny tena marina tokony hoe Tokony hisy. Fa Softy a dia ny Orange Madagascar dia ny Gino a dia ny Premier Plus izay no manohana ny fandaharana mivantana ihany koa ny fandaharana amin'ity anio ity satria alakamisy. Cahier. Kony e. Cahier. Ampatsivo kely aloha le ahafahana manaraka an'le direct misy tsy mahatadidy le namantsika sasany. Eny, Ao tsy maintsy misy amin'ny tara foana aloha fa tsy maninona verina foana. Verina foana pejy Alefaso Facebook ilay ny RDJA 96.6 FM raha Facebook Mm. dia raha ao amin'ny YouTube indray kosa dia RDJA FM 96.6. Ny zareo any Chine dia sinoa. Tsy hitako mihitsy izay ifandraisany fa izay fotsiny tiako tenenina. Miandry be Za koa an'ity miandry ilay izy. Miandry tena inona no Ny zareo any resahana? Chine Tsy tsy inona. Zany tsy misy hoe firy taona dia maty. Nahoana zany le Anahoana le sinoa? Ah, fa azo tenenina hoe ny fototry ny rangory fototry ny afo a dia ny sinoa. Sinoa sy ny raha vao tenenina indray ilay izy, tenenao fankahalana zareo Fankahalana. tsy teneniko indray. Zay moa zany ilay izy fa dia teo ilay izy dia aleo tsy asiana fanetrery manetretra intsony fa Sinoa dia ihany nafantatra revena. totroko. Tena mahavariana. Dia fa omaly moa tsika niresaka momba ny ihany niaraka tamin'ny zoky Rainizibo ny ny tambajotra, ny fifehezana ny tambajotra sy ny tsy fahaizana mifehy azy amina zavatra be dia be. Dia le teto tsika le niteny any ankizy hoe tsy ny fiainanao rehetrarehetra amin'ity izay ataonao akory dia avoakanao ao daholo. Dia ny psychologue na ny olona manam-pahaizana amin'ny fandinihana toetr'olona, izay mihitsy angamba ny anadinihana zany, toetr'olona dia milaza fa na ianareo, itsika, aleo ataoko hoe itsika, izay miteny hoe anniversaire-ko anio sy ohatr'izany, misy tsy filaminana ara-tsaina ny olona manao an'ireny. Mataotra ny tsy ho arahabaina. Ah, ah, misy ohatrohatr'izay kely izy ka, fa tsy matoky tena. Tsy Ay. matoky tena. Le olona Tsy- le tonga dia hoe arahabao fa anniversaire androany. Tsy matoky tena dia olona misy fikorontanana izy a, dia mila atohana. Mila tohana. Iny zany a, le, hoe mba tsy hanadinoanao anazy a, dia izy no miteny. Hoe androany le izy amin'ity ho anio ity. Fa Ah, fa ny Alzheimer ny sasany kosa aloha mampisy aretin-tsaina raha izany ka. Any? Mba tokony mba mila tsaratsarana Ah, raha kosa ny olona fa ohatra indray, anniversaire. azafady tantara, ohatra indray le ohatranay le dimbaky Nazareth e, hein? Ohatranay le dimbaky Nazareth, le hoe tonga le fotoana dia mba mampiseho zany hoe misaotra an'Andriamanitra fa Ary reny nge, ah, ireny zany fanehoana Fa nahazo anazy daholo ihany fahasoavana. ireny. Fanehoana anazy daholo fa ny anao zany zao amin'ny fomba mihaja, amin'ny fomba ohatr'izay. Fa ny sasany it's my birthday, ny an'ny zao ty. Ny sasany joyeux anniversaire à moi. Ny sasany Arabao androany aho. ilay fotoana ireny. Dia misy olona mila tohana ireny. Zany hoe tsy hoe akory izy mokamoka na mitagataga na Ary efa fiteny efa na taloha be zany mokamoka zany a. Hein? na te ho deraina, Kindendindendina. na mikindendindendina, na mipilapilaka, na inona daholo le fitenana zany. Eh, mokamoka Na indray no midedadedaka. solon'ny werawera e. Werawera marina. Nefinefina koa izy. Nefinefina indray ohatra ny Ilay hafa tantara. mihitsy le Ah, tena tantara. Minefinefina Zany be. nefinefina. Atao ange tantara minefinefina. Nefinefina zany rehefa le taitaitra. Ny koa zao tena hoe mikinendinendina. Ay, tantara tsara le Ny koa zao makinendinendina an'ilay eo. Kinendinendina. Dada be miteny an'izany. Mipilapilaka dina misy anankiray izay moa zany fa dia Molamola ohatran'ny tsy izy loatra e. Ah, Molamola indray indray, hafa hafa indray, indray. siesta, hafa indray. Molamola indray a le somary taitaitra kely Ah. tete deraina Le tia ho tete tiavina. deraina, le Taitaitra tete ho kely. Fa tiavina. misy namantsika Na izay mantsy ohatr'izay photobooth. izy. Fa aleo tsy ho teneniko. Ie. Nareo mahafantatra e. any? Ie. Compétence. Compétence en bande e. Ah. Tonga dia nisafoko ny tarehiko izy misy hoe vao jerena le tarehy dia hita hoe Tena mpandaingo ty vandy. Fa reny olona ireny anefany a tsy hoe izy te ho deraina fa misy zavatra tiany ho lazaina. Izany hoe matetika zany a olona tamin'ny fomba nitezaina azy a na tamin'ny fiainana somary olona ahoana re tena za zany tsy te hiteny teny frantsay mihitsy e. Olona somary tavela, taraiky. Tsy ino Tsy maintsy voateny koa ilay izy Sao dia délaissé. tavaratra. Délaissé, Ah. délaissé. Ah. Somary Zany ohatran'ny hoe hoe peteny dada hoe sao dia tsy ampy fitiavana koa. Ah, Zay le zany rehetra tadiavina rehetra anie. zany fototry ny Ah, olana tsy ampy fitiavana. hiasa Zay sy e. zay mihitsy ilay izy. Tsy ampy fitiavana izy tamin'ny fotoana nitezana azy tamin'ny Teo fahakelany. amin'ilay tena filany an'ilay fitiavana. Misy antony maro ange ilay izy io e, mety hoe tsy fahafahan'ny ray aman-dreny a, mety hoe tsy fisian'ny ray aman-dreny teo an-toerana foana, mety hoe tsy nanana mpiray tampo izy a, mety hoe nisy mpiray tampo fa ny tsika ray aman-dreny mantsy zany le miteny foana e, le hoe za tsy manavaka zanaka izany. Fa misy zavatra somary manomezanao lanja ny anankiray kokoa. Tsy fananina iny a, natoraly amin'ny olombelona iny. Fa indraindray ilay izy rehefa diso tafahoatra dia mahafantatra ilay zanaka anankiray hoe tena ny anazy kosa ito rehefa mananina ito dia tsy tenenina mihitsy dia rehefa ito dia zao dia zay dia iny izy ilay manao an'iny. Matahotra izy hoe tavela, matahotra izy hoe tsisy mahatadidy, Tsisy miraharaha. matahotra izy hoe tsisy miraharaha. Fa za efa niara-nio indray mpandeha, indray mpandeha, fa hitako hoe marary any ilay izy. Manomboka amin'ny fo ianao a, amin'ny en- amin'ny 7000 no misy namako a, namako anankiray no miarahaba ahy. Tsisy mahatadidy mihitsy ny ray tanàna, tsisy. Fa ho hitanao ohatran'ny hoe tena malahelo sanandro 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 Mitomany mahatratra foana. indrindra ny Rehefa mody sanandro. Eny amin'ny garany eny amin'ny garany ropilanina Sanandro sanandro. De tena hitanao hoe marary ka ilay izy. Marina izany ka, za efa Marary ilay niaina izy a. an'izany ery. Ohatran'ny hoe tena veloma lava ianao zany no fa Sady ilay izy tadidiana daholo izaho dia tsy miarahaba anahy. Misy indray aloha tena hoe tsy fahafantarana koa e. Fotsiny amin'ilay fotoana iny Hoe ataovy tonga eo ange ny anniversaire Fa ny. Rehefa natao hoe anniversaire ianao no mahatadidy voalohany. Fa nareo ve indraindray koa ny hoe ohatran'ny hoe misy fientanam-po tampoka raha hoe amin'ny anniversaire hoe olona izay tsy nieritreretanao Ka le mihitsy. olona niarahaba zany ke olona tsy nieritreretina. Zay no niarahabanao Tamin'izany mbola voalohany. tsisy antony Facebook tony. Hein? Fa teo Facebook indray moa zany a, Facebook. Andriamanitra ô a. Inona indray zao iny? Ah, ah, Ary le izy amin'io ohatran'ny kifozafoza le téléphone. Ie. Ohatra hoe, tsy hitako le teny. Hitanao, anao rehefa avy eo. Ah, Fa mba- Fa- fa misy hafatra anie ity alefaso. Ah, le izy fotsiny hoa misy fotoana koa ny ankizy manko ny tsy mahalala kosa aloha hoe androany ka le anniversaire ny dada. Ny namantsika zany miteny hoe namantsika maromaro za mihitsy zany fosain'ny tenisany zany. Ah, Tsy ianao Tsy ka. miteny Izy iza hoa, iza izy ka. Le izy hoa indraindray tsy hoe ianao le tenenina fa fifandrifin-javatra le Fa izy. hatramin'izay nampiasana ny Facebook kosa anie aloha lasa Vazivazy style koa nge raha le hoe- adalana e. hoe happy birthday to me. Ah, Ny anahy zany zao tena miala tsiny aho, tsy hoe za miseho milay a sanatria fa za moa tsy nefa milay laingako za fa ny anahy tiako désactiver-na iny aminahy ny anahy tiako désactiver-na le le andron'le andro malazako iny fa eny e fa iny moa le izy tsy hoe za tsy tia arabaina tsy hoe zany fa menatra be anareo aho tompoko fa tsisy voavaliko na ray arany de mahamenatra menatra Tsy haiko koa fa ianarako amin'ilay rehefa avy eo fanaovana an'ilay izy fa tsy Za koa mahay tsy anie nianatra zany. an'izay fa tsy haiko koa ilay izy. Tsy mahay anie zany. Le mampiseho an'iny ao anaty Alana le zavatra. Allo allo Fianarantsoa Fianarantsoa. Ah, Ah, karakôry, ie, dia mbola karakôry tsara. tsara, taitra sa tsy taitra? Ça fait que mba zao anie le tantarainan'le mpihaino le teo e. Ety amin'ny ville haute iny anaraka quartier ty zao. Aty inona? Gosena. Ah, Aty ambony aty fa zao. Tsara chance ange hitanareo miditra feel good. De za manko manao an'le ray alina am'le tsy fanohana fandaharana iny. De le iny le maharitra ela be iny e. Premium tsy maninona. De bonne chance rangahy. Ao anatin'ny amboary tsara amboary tsara mihitsy io rangahy lany le crédit an'le izy tena bonne chance e. Mino aho fa ho milay be zany cabaret nay rahampitso. Rasoa tonga maraina teo moa zany dia noana e. Noana satria natotototon'ny tomobile. Dia iny le resaka iny hoe soasoa madina a. Eh, soa soa ny alina. Ha! Inona le leka zozy? Eka leka zozy e. Hoe ok le ry. Eka leka zozy e. Tasoa ny alina. Amboary tsara. Appel teo roa mbolapolaka eh. Manao ahoana ny lalana Ragoty? Lalana? Zay Ah? andehanana alina ange dia amin'izay tsy mahita lalana e. Tsisy Tsisy ny lalana Natoro tsara teo ambato fitorahana. Teo ambato fitorahana nisy nitoraka fa zany hoe nitoraka voangory. Dia le izy le voangory be ireny midona amin'ny pare-brise dia hozy le chauffeur misy mitoraka misy mitoraka. Mijanona jerena kay feno voangory be le va essuie-glace. Hay le izy le voangory be le manidina mivoaka zany amle orana manerikerika iny de midona amle pare-brise le fitaratra. Zay zany le honohono e. Misy mitoraka eo ambato fitorahana fa voangory be. Ok a. Eny e, efa nampiditra crédit ato eny hazakazaka dia soa misy crédit any fa zay zao misakafo moa zany fa zany moa ve ho tantaraina e. Mazotoa Fa ny Larissa. anahy ny hoe mahatonga anahako mandeha fiara amin'ny alina rehefa mi-voyage mankaty aho satria ratsy ny lalana e, zay. Dia amin'izay rehefa miainga eo Iavoloha ny hitako farany dia tonga dia Ambohimahasoa indray ny hitako avy eo. Dia ilay chauffeur moa efa miteny hoe rehefa misy mahataitra zay vao mijanona. Mangatsiaka hono ny variko fa dia ok, rehefa avy eo indray ary. Firy firy, allo allo, aza miala, aza miala. Ya ya. Mba teneno fa PSG Bruges ry bandy akama. Ah? Teneno PSG Bruges e. Ray no ray. Dia tsy aza mandainga e. Ray no ray. Aza Be ny tenenina kivy, anarana be rehefa ny tsy ohatr'izany. nanam-po. Jereo rehefa ohatr'izany. Na dia Jereo. nisy nitondra pancarte ary tery ananina tarehy mba mitsinjovana ery Messi a. Messi nga nanao? Ah, nanao. Ah, ok ah. Ok. Zany e. Sûr. Mety ihany zany. Nanao izy fa Messi le alina. Ya. Ok rehefa avy eo indray. Rehefa eo, eo eo. Ray no ray tokoa iny mi PSG sy Bruges iny izay be mpiandry be fa dia ie. Nahoana ny toy ihany teo? Ianona aloha izao no hitako i hoe Antoine Griezmann hono ry bandy akama ohatran'ny hoe efa mitovitovy tamin'ny vitan'i Michel Platini hono ny zavatra vitany. Hoe ireo mpandala baolina kitra henoko vao haingana indray izao izay resaka izay. Tsy za eh, marina izay. Calme Manakoma. Rapanely izy le ato le. Ny zavatra tena teneniko an'ny olona le rehefa hoe za tsy dia tia miresaka baolina eropeana. Ny antony dia tsotra, velona amin'ilay Facebook aho. Raha misy ny zavatra be mpiresaka indrindra any anaty Facebook mahakasika ny tontolon'ny baolina Baolina kitra kitra, mm. dia ny any Eropa. Zay aloha. Fa tsisy miresaka raha misy miresaka ny eto Afrika sy ny eto Madagasikara. Ny eto Madagasikara anie rehefa miresaka baolina gasy anie dia baolina Barea e. Fa ankoatran'izay nga marina mafy raha misy mahalala an'izany hoe misy an'izany atao hoe CFF. Eh, efa sahirana vao misy mahalala. Ny rano fotsy ihany vao mahalala an'izany. Zay, eh. Eh, ve misy Ya, an'izany? iny aloha dinganintsika any fa hiverina amin'ny anniversaire teo. Larissa hoy ny fanontaniana. Larissa, fa ny vehivavy hono a, indrindra indrindra fa ny olon-tiana, raha sendra mba adinodininao na hoe taratara ianao vao miarahaba dia herinandro milongilongy. Oh, nga herinandro fotsiny. Zay le Herinandro fotsiny hono. Larissa tsara zany le izy. Larissa tsara le. Raha ohatra moa zany mivady dia miampy lamosina, miampy lamosina iray kilao, Fady Molotra aman-kanina. molotra dimy kilao, fangariana iray kapoaka. Vao miditra avy any dia mijery. Inona e? Dia misy an'ilay zao mihitsy ilay zavatra tena tss, misy an'izay foana. Tss, Inona le tsia e? Maninona e? Zavatra hafa tadidinao, maninona no mifoha eo am-pandriana tadidinao fa ny anniversaire tsy tadidinao. Dia nga za fa le vao niany, vao Fotoananao amin'ny niany. namanao rehetrarehetra any, tadidinao daholo. Hainao ery ny mahatadidy an'i anina rehefa Ny ohatran'izao fa naharery ny tsy mba tadidinao izy. Fa misy tena Inona nefa lagy ny tsy tokoa ataoko aloha. anao, za tena mahafoy fotoana foana. Dia ohatr'izany koa le hoe Mahavariana. fa ity zavatra mba mahagaga anahy amin'ny resaka an'izany tsika. Rehefa ohatra hoe misy zavatra karakarainao an, Tsy haiko Elisa fa za aloha tratran'izany e, tena an! Hoe raha misy zavatra karakaraina, rehefa an'olona le izy, vitantsika ny mandany fotoana mikarakara an'le izy. Fa rehefa an'ny tena ao an-trano, hehehe! Fa zao nenay zao misy armoire miendaka zay. Efa firy andro tsy vitako ihany. Kivy mihitsy aho. Dia rehefa rehefa tonga zany malalaka be aho zany ny hariva tsy manao ininona eh, le varavarana. Malalaka be tsy manao ininona mihitsy aho. Dia jereko le izy. Oh, aloha matory kely aho. Amin'ny Tapao ny telo hevitra esory tanteraka mihitsy le Ah, varavarana. misy miha zao ka amin'ny telo amin'ny fo aho dia amboariko io. Taitra ianao mijery famantaranandro amin'ny dimy sasany. Aleo Fa maizina rahampitso tsy indray. mahita masoko. Io ohatry ny hoe rehefa le manao régime ianao hoe ngeza be ianao, ah tokony hihazakazaka, dia tonga ny androany dia nga tsy handeha, ah rahampitso. De mihembotra mihembotra foana Amin'ny farany herinandro farany indray ka. taona ihany de Le izy a, ye. le izy efa tapa-kevitra. Tsy miteny mihitsy. Tonga dia mitsangana dia miakanjo dia lasa. Fa raha vao miteny hoe hazakazaka rahampitso na hoe hanao an'izao tsy Tsy vita mihitsy le izy. Na hoe C'est ah, pas za tena possible. za tena tsy sa- za tena tsy sakafo be intsony tsy na zavatra misy lafarina fa avy eo tonga ny sakafo maraina mena kely be raha Kotra voany fa tonga de Kafe. aiz. Ny mena kely le mbola azonao lavaka mena kely sy ny ramanonaka sy ny ohatrany. Fa miala avy any ry pain au chocolat e croissant. Zay Tacos e. mendimendy mamy. Tacos ve ny tonga eo? Ka ianao izy any tsinana. Hoy izy le dokotera. Aleo ataoko rahampitso indray aloha. Hoy izy le dokotera hoe mihinana mila sakafo avy any anaty rano masina no tokony hohaninao zany mba tsy ohatran'ny hoe karazana trondro sy ny sisa. Dia alefany ao amin'ilay rano ilay kisoa. Fa tena karaha masina izy tena andrahoy tamin'ny Andrahoy tamin'ny- Alefany ao amin'ilay ranomasina ilay kisoa dia efa mihinana izy zany. De hoe le kisoa no le kisoa le lasa ma Fa nareo tsy haiko raha mba ohatranà rehefa mamonjy fety dia le mba zavatra le tsy fahita ireny aloha no hohanina. Fa misy ny sasany manko le efa ohatra hoe karaoty, lasary laisoa efa fahita matetika foana fa maninona raha mba ohatra hoe le tsy dia hohanina isan'andro indray no mba hohanina e. Za mihitsy ne no asiany laha am'zany. Ohatra rehefa mamonjy fety hoa, le misy lanonana ireny. Hay ve fety averiko fa le régime Ah, ataoko manko zany. tsy le Za régime ka. aloha, za aloha raha Godard a, indrindra indrindra rehefa le tonga am'le hoe sakafo samy mamahana ny tena reny le efa service e. Tena jereko ohatr'izao vao miala ery aho dia jereko hoe iza no tena tsy fihinako fa tsy izaho mihitsy no mbola andeha hazakazaka ery amin'ny Mbola paty karaoty aho e, hoe karaoty ka- io ve, laisoa efa Le- hita le- isan'andro Le fa- crudité indray mety tsy dia mampaninona anahy loatra fa any amin'le tena hoe tsy fantako Zara mihitsy. angaha ty Hoy izy Madakama hoe mademoiselle aloha ianao hohaniko. Ianao mbola tsy fihinako mihitsy. Mademoiselle tavoahangy. Olive ireny zao ireny Eh. tsy dia fihinana loatra. Zara angaha tsy tia an'ireny. Za Ay, koa hoe mahasalama manko hono izy iny. Izy tena mahasalama hono e. Za aloha tena Fa- tia tsara ilay izy ohatran'ny hoe miavaka Ny amin'ny moa zany Eh. faly ery le zanako rehefa miaraka aminahy fa i- ny anah reny ahilako mantsy de izy mihinana azy. Tsy mety tiako mihitsy, tsy haiko hoe inona ny antony. Tena Hatraty hoa io? hatramin'izay tena hatramin'izay fa Tsara nefa gaga izy. zany le olona iny teo iny hatramin'izay nahatongavako teo angamba ny ataontsika hoe imbalo aho zany zay nandeha fanasana nanao animation sy ny ohatr'izany a. De rehefa maka an'ilay sakafo amin'ireny le filaharam-by ireny de le crudité fotsiny ohatran'le tamin'ny fetintsika iny zao e. Ny ahy crudité fotsiny nalaiko de iny ihany de ampy ahy. De le mahay sakay? Fa ela. Sika kosa le sakay. De gaga foana zany le olona hoe de iny fotsiny ve? Ka iny arako. Ohatran'ny masiaka kosa le sakay tamin'iny e. Ah, Masiaka be tena le raha zay sy raha- zay- zay- zay sy raha iraika ange efa tsy mikozy intsony fa I Bandakama bora mena de sa bora mainty. Efa tsy Samy efa tsy bora ihany zay mikozy mitsam- intsony hoe avy eo ny tenany henjana be kay le sakay. Samy Zay hoe mifampiteny menatra fa ve Bandakama zany tsao? Menaka menatra aka hiteny an'le hitsangana ianao Ka dia ve koa hoe menatra mampamenamena ny tarehinao tamin'iny? Mas may a sakay soamatsara fa ny litility tsara. Ty ma miamboambo mihinan-tsakay ty nge le retsy mahitan-doza ihany amin'ny ora farany. e. Ahitan-doza mihitsy. Fa fa tady ampatsivo anareo fa betsaka ny programme ato raha manomboka amin'ny sivy eo. Mm. Fa raha ohatra misy vahiny tsika ataoko amin'ny valo sasany. Any anao ataoko Ohatran'ny aloha omaly tsy kely vita le izy ve raha- Maromaro ihany ny vahintsika omaly. Eh, de rehefa avy- rehefa tsisy mpiantso rangahy tonga de tairo. Misy mpiantso ka. Ah. Aza matahotra. Ny e, de avy eo tsika zany resaka fahasalamana ihany moa tsika io e. Misy Misy ny torohevitra betsabetsaka tsy miala amin'ny resaka finday sy ny ohatr'izany ihany tsika e. Ny tsy mety amin'ny fahasalamana. Tompo. Ny mifoha maraina. Mifoha. Misy misy jeu softy kay hono zareo a. Za efa miteny Tena anao hoe mifono. misy anie. Lakamisy Raleva. ho any androany e. Misy anie ho Lakamisy efa ny miteny androany. aho. Zay zany re olona, Misy miomana nareo a, misy softy a. Ho anareo izay miditra fa ohatry ny anankiroa no mahazo raha tsy diso aho. Zany ange le Zany niteneniko an'le hoe matadidy softy e. teo e. Anankiroa ny fa angaha tsy hoe iray foana? Anankiray zany mahazo. Za tsy natadidy e. Zay zareo misy jeu softy rehefa avy eo rehefa miantso amin'ny valo sasany nareo. Tena miala tsiny fa zay vao hitako le Softy. Tsara Aiza zany? kazy. Aiza? Wa, midina any ambany. Ah, Eh, ahoana zany tsy mba hitanay. zany ambony daholo Ah, zany. hafa be, Aty ambony daholo ny mason'ny olona fa Tokony misy atao anankiray direct mahita kely lasa. tany Ny ambany. caméra ihany sa mampidiny kely Za ao fa tsy mampijaliana hitany. amin'le ambonin'akanjo iny foana. Le tsy. Entina amin'le kakakaka ihany izao Larissa tsara be mihitsy. Efa- Le tenisy tsara tarehy. Ah. Ah. Tsy mbola nahita tenisy Zay hoa za hoa za mba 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 namoaka ny sariny sy Larissa tao anaty Tambazotra. tambajotra. Fa o eh, za tsisy nanontany anahy mihitsy ny olona. Fa Larissa Larissa ihany daholo. nanontaniana. Mba jereo, mba jereo le dadany. Manjary mangasiasy be lesy io. Tena tsy tena. Teny teny fa ny fanina kelintsika teo zany le hoe mitandrema amin'ny finday a. Rehefa rehefa chargena izy a, aza atao eo andoha. Dia mitandrema ihany koa fa rehefa bara ray sisa na manomboka eo amin'ny dix pour cent izy dia aza ampiasaina intsony. Aza andraisana inona moa antso fa mahery be ny rayon. Tsy hitako izay andakana adikana an'izany teny malagasy. Rayon. Zany hoe zany hoe tsy azo atao zany le fanaoko hoe ty indraindray na efa lany batterie azy ny eo a fa mbola mandeha ty. Mbola mandeha. Tsy mety, tsy mety zany raha tena izy e. Ny tsy mety moa zany dinganina foana e. Lalàna ange atao ho dinganina. De fa ty indray resa-pahasalamana le izy ka. Tsy de mety. Dia torohevitra fotsiny fa rehefa mandray bien tsy mandray chien. Ah, ndray azafady. Ah, rehefa mandray de ah, alefa fotsiny le izy a. Tsy de mety ihany koa, tsy de mety hoy aho, hoy ny manam-pahaizana fa tsy za, ny mandray a telefaonina matetika avy any amin'ny sofina ankavanana. Resaka avy ao amin'ny atidoha indray izy io satria ilay ao anatin'ny atidoha ilay misy fizarana anankiroa dia ao amin'ilay fizarana anankiroa misy fizarana anankiefatra fa tsy hianatra an'izany akory no ataontsika eto dia ilay any amin'ny ankavanana no misy ny fibaikoana sy ny resika rehetrarehetra dia tsy dia tsara loatra izy raha vao avany foana no ampiasaina matetika fa aleo amin'ny ankavia no miasa. Dia ny aza atao eo andoham-pandriana rehefa chargena ny téléphone fa mamoaka inona moa izany ny filazana izany e? Onde, inona ny filazana izany? Ary le manao téléphone ambany ondana? Reny ka, reny tsy dia mety, Tsy tsy mety mihitsy mandika izany. anazy koa. Dia tadidio koa fa raha manana wifi ianao ao an-trano an, dia rehefa alina ny andro dia tokony ho vonoina. Rehefa tsy ampiasaina izany dia vonoina fa manimba ny fomba fiainana ao an-trano, Manimba ny misy fiantraikany any fahasalamana. amin'ny loha dia misy fiantraikany amin'ny fahasalamana satria ireny rehetrarehetra ireny dia atao amin'ilay hoe singa mitondra ny homamiadana. Ireny rehetrarehetra ireny. Izay izany no amin'ny fomba fampiasan'itony finday itony dia rehefa chargena kosa izy dia misy miantso ianao ka na dia farak'izay tena tena antso tena tadiavinao ilay izy alao ilay fil mi-charge dia resao ilay izy fa matetika moa tsika hoe kay ka deux pour cent tiako dia eo le fil nefa tsika miantso Dia sady mi-connecte Loza- koa ary indraindray. loza mitatao iny a loza mitatao Dia ireny izany fifampitandremana tsotsotra kely ho atao amintsika. Io moa izany rehefa mbola tsy voa aloha dia mbola mi-style. Mi-style foana. Ah, aky ny olona rehetra anina ka e. Izay mahavoa ny hafa izy tsy ho avoanay akory. Ah, misy ny teny frantsay hoe un homme vertueux izy en En vaut Dieu. Izany hoe rehefa mba anarina, tsy mba tsy anarina moa zany, iza moa tsika no mananatra e, fa rehefa mba atoro a, dia rehefa Fa tsy mety hoe aminao a, voapalapala. dia voapalapala am'zany ianao. Voapalapala. Vo- voanina, vo- Voalipalipa am'zany ianao. Lipalipa. Eo le- Voalipalipa. Lipa, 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 lipa. Marina izany. Rehefa avy eo ampiako kely dia resaka fahasalamana izay Erika satria omaly Allô, mahafinaritra be kia aty a! Ny andro koa tsara be foana. Tena Allô, allô? Mandritry ny vakansy, afaka mifampiresaka bebe kokoa hatrany. Mampiasà Bemiray hiantsonao mandritry ny 30 minitra ireo numéro famille-nao amin'ny fotoana rehetra sady misy sms 60 koa. Antsoy haingana ny 444 étoile 1 étoile 0. Tolotra manan-kery 24 ora. Orange. Inona ankizy ny sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! 3 minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra. Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalaza ndry, paty akera. Paty akera, misy tsiro hen'omby. Tsiro akoho. Paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny paty akera fa tena tsara be. Cores, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux scolaires. vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encourage aux travaux manuels et stimule l'imagination de vos enfants. Cores vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Cores, crée ton monde. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ronono mamy ny sokolet. Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe tsy mba resy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra ronono mandry sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Avy amin'ny ronono velona vita malagasy. Ronono mandry tsy totaniely tsy mamanam-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sokolet. Be ronono sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Sokolet, ny tsiro tena izy. Misokatra ho an'ny rehetra indray ilay fiofanana fiompiana malaza be. Alarobia 22 septambra, akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany anatin'ny 32 andro. Alakamisy 23 septambra, fampiterahana sy fanatavezana kisoa haingam-pitombo mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny telo volana monja. Zoma 24 septambra, taranja telo be izao, akoho mpanatody lava, fiompiana trondro matihanina ary fanatavezana atim-borona na foie gras. Asabotsy 25 septambra, taranja telo ihany koa, fiompiana omby vavy be ronono ara-teknika, fiompiana bitro nohatsaraina ary fiompiana tantely manara-penitra. Saram-piofanana 3500 ariary monja ny indray andro. Maimaimpoana ny boky a! Etsy amin'ny salle d'oeuvre Ekar Antanimera ihany, 0 33 50 740 06. 0 33 50 740 06 oa! Fotoana izao hijerena ny Ovegas ao amin'ny bouquet Canal Plus. Katroka tsara ny amin'ny 8 ora eto amin'ny heure du 96.6, tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny alakamisy ity. Eo amin'ny pejin'ny sosialy no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tafaverina an-tanindrazana ireo tanora 24 avy any Toliary izay nandeha nandrato fianarana tany Kenya ary ny Base Toliary no niantoka azy ireo. Naharitra roa taona izany fianarana izany. Ny tanjona amin'izao fanovozana fianarana natao tany Kenya izao moa dia ny hampandroso an'i Toliary eny sy Madagasikara manontolo amin'ny alalan'ity orinasa Base Toliary ity. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana, nanao ny tatitry ny tetikasa Santé Access omaly tetsy Ankorondrano tetsy, nanao ny tatitra ny Santé Access, tetikasa iray vatsian'ny USAID vola ary iarahana amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana ny resaka fahasalamam-bahoaka ny resaka manodidina ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza no isan'ny tena fototra ifoteran'ity tetikasa ity izay mby eo amin'ny fisasahany amin'izao fotoana izao araka ny tatitra nataon-jareo teo anivon'izany tetikasa izany. Saika efa nahitam-pahombiazany hoy izy ireo, ny fisian'ity tetikasa ity satria dia nahafahana nanatsarana ny fahasalamana eo amin'ny reny sy ny zaza izay. Faritra 14 eto Madagasikara moa no isan'ny tetikasa ary haharitra hatramin'ny taona 2023 izany tetikasa izany ka ny tanjona isan'ny lehibe indrindra dia ho salama avokoa ny Malagasy 17 tapitrisa. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina, vita sonia teo anivon'ny Commune Urbaine Antananarivo sy ny Fonds de dotation. Izay no fifanaraham-piaraha-miasa izany izay manome lanja ny kanto sy ny kolontsaina. Vokatr'izany dia hotokanana manoloana ny Lapan'ny tanàna Analakely ny asa tanan'ny mpanakanto malagasy dia i Joël Andrianomearisoa izany ny 9 oktobra ho avy izao. Eo amin'ny tontolon'ny toekarena amin'ity anio ity no hisokatra amin'ny fomba ofisialy eny Tanjombato eny ny foara iraisam-pirenena eto Madagasikara na ny FIM. Hotontosaina ao amin'ilay toerana fanatontosana azy izy ity ary eo ambany fiahian'ny filohan'ny Repoblika sy ny minisitera telo. Haharitra efatra andro moa ity hetsika goavana mahakasika ny FIM ity na ny foara iraisam-pirenena ho an'i Madagasikara. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena, omaly tamin'ny 3 ora tolakandro no nanainga teto Madagasikara ny klioban'ny CFFA hihazo an'i Lukasa Lusaka azafady, Zambie, hiatrika ny lalao famerenana amin-dry zareo Kiabi Warriors avy any Zambie. Nisidina Ethiopian Airlines no niondranan'izy ireo ary mbola nisy ny fiantsonana natao Addis Abeba alina ary amin'ity anio ity no heverina fa ho tody soamantsara any Lusaka Zambie ireto delegasiona malagasy ireto. Tata, eo amin'ny taranja baolina lavalava dia hiditra amin'ny andro fahatelo ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara Federal I eny amin'ny kianjan'ny Maki Andohatapenaka eny amin'ny faran'ity herinandro ity fa etsy ankilan'izay dia hanomboka ihany koa ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny Federal ii izay sandrahaka manerana ny kianja maro manerana an'i Madagasikara no hanatontosana ny lalao rehetra amin'izany manomboka ny faran'ity herinandro ity ihany koa. Hatreo indray, tompokolahy sy tompokovavy, ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity maraina ity. Mametraka ny mandra-piresaka hiantsa hatrany no etsy amin'ny tantsoroka teknika. Mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra, tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Dia verenako kely le resaka fahasalamana teo Eric a, vetivety fotsiny ampiko kely a, izany hoe velariko kely fotsiny a, ilay tatitry ny projet projet santé access izay ny USAID no mamatsy vola anazy a. Nisy tatitra nataon-dry zareo omaly tetsy amin'ny hotely iray lehibe tetsy Ankorondrano tetsy mahakasika an'izay fijerena ifotony ny fahasalamam-bahoaka moa no tena tanjona amin'ity a. Manatsara izany ny fomba fandraisana an-tanana ny fahasalamam-bahoaka eny anivon'ireny CSB2 ireny. Izay no antony andehanany nisian'ity tetikasa Santé Access ity. Ny zavatra efa tsapa hoy ny dokotera izay nitondra ny tatitra dia efa manomboka resy lahatra ny olona hoe vao tsy salama dia aleo manantona mpitsabo. Ny tanjon-dry zareo rahateo moa dia hoe ho salama daholo ny Malagasy 17 tapitrisa. Isan'ny tena cible amin'ity moa izany na hoe tena hojerena akaiky amin'ity dia ny reny sy ny zaza hoa. Eo sy ny fanaovana ny vaksiny, fa na izany na tsy izany ary misy ihany koa ny fijerena ny aretina rehetrarehetra any anivon'ireny CSBD ireny, manome manatsara ny fitaovana izany sy ny kalitao ara-pahasalamana izany no tena tanjona ao anatin'ilay tetikasa projet Santé Access izay ny USAID hoa no mamatsy vola anazy amin'izany rehetra izany. Dia miresaka izany aho fa ohatran'ny hoe resa-baovao foana ilay resahantsika amin'ity aloha dia efa efa misokatra ny fanaovana vaksiny Janssen ery ery amin'ny kianja Malacam. Janssen nanomboka omaly ilay izy dia misokatra ho an'ny rehetrarehetra izany izy izao. Dia manentana ihany foana ho an'ireo izay manao an'ilay deuxième dose fa sao dia miandry ny ora farany indray vao hilahatra be. Mahalala-dalaka foana izy aloha izao indrindra indrindra ny Za aloha raha mbola nahazo nanao na siko mihitsy. Hita hoa eo amin'ny tolakandro iny. Malalaka foana dia tongava ao amin'ny vaccinodrome eo amin'ny Ravoahangy Andrianavalona ary misy koa angamba ny any amin'ilay CSB ireny. Dia mbola malalaka be dia tongava nareo. Mahafinaritra koa ny fanentanana ataon'ny polisy mikasika ny resaka fampiasana fifamoivozana indrindra ho an'ny moto sy ny bisikileta izay mandeha any amin'ny trottoir izay tsy azo atao mihitsy fa mahavoasazy ary lafo ary le sazy a. Ohatran'ny 200 angamba izy iny. 200 e? De ohatr'izany koa ny taxi moto. Fa mbola mampianatra aloha ry zalahy vao Mampianatra izy aloha mana- mandritry izay ny mihitsy. herinandro eo a, de ny fiampitan'ny olona ery amin'ny tokony hiampitana fa tsy tsy mijononjonona mijojorombona mipilapilaka ery amin'ny tsy izy ary a. De ohatr'izany koa ny hitako teo Analakely teo zao, Ny ampanajana ny rehefa amin'le fepitana mantsy a, misy an'le bande fotsifotsy izay milaza hoe mijanona ianao alohan'ny fepitana. Fa matetika tomobile ao anatin'ny fepitana no mipetraka. Zay Izay tsy azo atao koa dia ahembotry ry zareo. Indrindra indrindra amin'ny moto no tena mipilapilaka indrindra eo a, dia ahembotry ry zareo daholo ireny a, ny olona izay mankao amin'ny fiepitana. Ohatran'ny nataon'ilay taxi be teny Ivato omaly. Maninona indray? Midina avy eo amin'ny ho eny Ivato izany izay mahita an'ity ilay midina avy eo amin'ny pharmacie ilay andeha hiverina aty Antananarivo iny a. Dia eo ambany eo, eo amin'ilay hôpital fivarotan-dasantsy eo, hôpital lasantsy eo. Hum? Efa hita fa tery satria miakatra ny avy any Antananarivo a, mandeha avy any avy any Mamory a, dia midina ny avy any Ivato tanàna andeha hiverina any. Eo mihitsy lery no mijanona mametaka détresse. Inona ny olan'i lery? Nandeha nampiditra crédit hono izy. Avariana efa misy camion lava be. Za aloha tena za tezitra amin'ahy le valo mamaly iny a. Le andregny koa ry zareo tena mahakamo koa amizao hitanareo le sarety tanana mibahan-dalana ireny dia manao sens unique. Manao sens unique hono zalahy amin'ilay izy dia sahirana be hono ny mpitondra tomobile sy moto hoe ho aiza indray ary izany sarety izany no efa maka ary Le dia sens lasa ary unique indray. mihitsy no tena manahirana ary io ilay fitaizana ataon'ny zareo zao io. Na ny moto ary ange mpanao an'io sens unique io e. Tamin'ny maraina vao niteny mihitsy hoe rehefa miampita na sens unique ary ilay lalana dia aleo mijery gauche droite. Izay foana mihitsy. Satria tena efa misy manivatsiva be foana ao anatin'ilay izy. Ary Anosibe sy Anosizato no tena ahitana an'izay zany le le sarety tanana ireny dia mandeha sens unique ry zalahy dia sahirana mihitsy ny olona hoe ho aiza ihany ary ry zalahy Ka ity. reny ohatr'izany zao a, ao anatin'ny nisy lera ange nefa andehanan'ny sarety tamin'ny voalohany nefa nisy lera hoe amin'izao ny sarety mahazo mandeha hein, dia zalahy moa le menomenona be zay ve tsy karama zay mamelom-bady aman-janaka fa rehefa izay kosa aloha no izy a dia miezaha kosa ihany koa lisa mba manaraka ny rythme an'ilay fifamoivozana hoe mila mandeha mafy be dia tena ataovy izay mety e hein rehefa te hiditra anatin'ilay izy fa indraindray ary zalahy a i miakatra any Ambohimanarina iny a izay tsy tsy omeko tsiny e atao ahoana moa olombelona no mitarika an'iny a Olombelo tsy akoho. Ny- hein, vary amin'ny kitapo efa ho firy no anatin'ilay sarety a no iry lerony no mitarika an'ilay fitohanana Nefa tsarovy fa tena raha misy ny tena isan'ny rangorin'ny fitohanana izany Ambodivonikely miakatra ny Ambohimanarina izany isan'ny tena manahirana foana izany amin'ny Sady iny fitohanana. koa ohatran'ny tery iny lalana iny e. Le lalana tery etsy etsy andaniny efa etsy ankilany. Taloha ny Antaninarenina tsy fiakarana bus, tsy fiakarana posy, tsy fiakarana sarety, tsy fiakarana zavatra ohatr'ireny. Fa amin'izao? Amin'izao fotoana izao efa taloha tamin'ny andro taloha raha hiakatra ny Antaninarenina izany ianao dia miova akanjo mihitsy aloha. Satria any any Manao akanjo any ny hatramin'ny quartier luxe. manao Ah, akanjo. Tena marina Tiako mahita ny dadao ihany manao akanjo fohifohy. Za raha Eric vao haingana kely sendra nisy euh, famoriana mpanao gazety nataona taranja anankiray izay tao amin'ny Colbert tao, tsy mpanohana fandaharana izy hein, tao amin'ny hotely iray lehibe tao io, fa ohatran'ny somary ohatran'ny tambambany vo- azony tsy de mpandeha eny amin'iny faritra iny intsony aho. Dia ohatran'ny na nijery an'ilay trano be manodidididina dia ohatran'ny gagagaga ihany ny taina hoe hay a, ako izany ange ohatran'ny Ohatran'ny very. Tena mety mihitsy ilay fampianarana ataon'le polisy hozy izy a, fa sao de vary masaka telona moa izy raha vita izay. Sao de ataitairana fotsiny a, fa rehefa avy eo a tsy mitohy ilay izy. Satria rehefa rehefa jerena mantsy a, Tokony ho ampianarina any am-pianarana ho an'ny ankizy indrindra indrindra fa ny ankizy mahay mijery ankavia ankavanana mahay miampita amin'ny fiampitana fa le to fiara ny ankabeazan'ny fiara ny ny bus ary ny moto sy ny bisikileta tsy miraharaha an'izany. Eto tsika efa miteny foana hoe rehefa mba mijanona ilay avy eo ankavianareo a misy rà donc ao matoa izy mijanona. Misy mihitsy Fa e. eny ianao misosososo fahatany be Mampite ary. very latabatra mihitsy moa ilay izy ry dada fa sao dia simba eo ny zavatr'olona dia aleo tsy Aza atao. an, tsy mbola mba Io angaha, ohatran'ny ho ay le ty e. fohifohy ohatran'ny bandy akama ihany no Ay, mivelona latabatra fohy hoa. ohatran'ireny ihany azafady fa raha lava ohatrantsika Fa tsy mampalahelo le le izy a, omaly afak'omaly tso zay sy le vadiko nahita moto anankiroa mifandona noho le zay antony zay. Le tsy fitandremana. Ah, Le niampita le manapaka zany le moto avy aty amin'le ray a, de efa nijanona le fiara taty amin'ny ankavia. Nitsotsotso fahatany le moto anankiray ohatran'ny heverin'ny adala le mijanona aty amin'ny ankavia. Fa moto anankiray zao ka zay aho vao nahita moto an. Sao dia mba mifanokoka Potika kosa mihitsy le ary le moto raha anankiray. tsy. Tena Ny anankiray reny tsinona zay. teo amin'ny ampovoany ny voa. Reny ara mbola vao may ampiko hoe Dia ny sakoro tongo- laza e. Tongotry le tongotry le bandy le bandy nitondra anankiray ohatran'ny voadona. Ohatran'ny voadona. Zany ve tsy Fa io tapaka tonga dia mihitsy? nitsongolo-body rectangle ohatran'ny hoe azafady tompoko. Tena marika boky tonga dia niongana Misy tarehy. misy Nodady manontany dom bom dada bom. hoe eny e, tsy tsy hoe fanontaniana ahoana moa izany fa sady mametraka ihany izy hoe rehefa vita vaksiny ve hono mbola manao cache bouche foana e. Ohatran'ny hoe nanafatra force spéciale nefa mbola matahotra daholo. Tokony ka. Fa angaha raha matahotra fa raha manafatra force spéciale dia sokafana ny varavarana? Za aloha ry reto a. Dia sokafana ny varavarana dia hoe avia aty hotsofiko rano? Ah, Ah, tapa-bolana aorian'ny nahavitan'ilay vaksiny aloha dia mbola tokony miaro tena foana ianao. Amin'ny Fa rehetra rehetra tadidio mihitsy. aho fa rehefa mbola tsy 80% tsika ny vita vaksiny a, dia mbola eo le va- le virus. Ary Sady- tsy ho anao anie ilay izy e. Fa ho an'ny Ho antsika manodidina rehetra anao mihitsy. ihany koa. Sady tsara foana hoa raha vao tangorongorona partie dia apetao ny cache bouche e. Hein? Tsy haiko izay mitovy eritreritra amiko aloha fa za ohatran'ny miteny an'izay foana hoe manentana hoe raha vao miditra tangorongoron'olona ianao, ta anaty fiara fitateram-bahoaka, tranombarotra, apetao foana ny cache bouche fa mamono io! Mahafaty! Sady mahenjana an'ilay coronavirus anie tsy hita maso izy fa raha hita maso mihitsy mba afaka hoe Zay le izy. nananana etsy mihitsy fa aleo tsy makeny fa ato zany no tokony ho izy. Le Anosizato Ouest hono zareo a, le marquage au sol zao efa tsy hita tsony. De somary sahirakirana zany le Reno olona. ah, reno aho tamin'ny mbola kely zay raha Ka ny olona raha tsy mahay mamaky an'ilay marquage au sol. Eh, reno aho taloha ohatran'ny Tokony ela be averina sady ihany zany. mamirapiratra be zay reto rehefa amin'ny alina fa amin'izao tsy fantatro intsony le loko miady amin'ireny. Na ah, tsy sao grasy aloha. Loko loko manokana ireny. Loko manokana aloha an. Fa tena taloha ireny tena tsy maharitra aman-taona mihitsy ireny. Aman-taona. Eh. Fa le an'ity koa nge hitako hoe betsaka koa ny olona mbola tsy mahay miampita amin'ity le hoe passage clouté. Ka le Ka tsisy clouté intsony eto e. Zébré no eto. Zébré. Eh. Tena ohatran'ny Dia tsy haiko hoy hoe izy hoe ahoana. misy bandy fotsifotsy be eo mialohan'iny dia hoe le tsy aloha ve hoy ny sipa toy izay bandy fotsifotsy. Elisa Mahazo ve kosa iny anankiray iny. Misy Dikan'iny mijanona. Mijanona ianao zany le Zay. le izy io. Ka le nisy vokatry le nisy fe-potoana izay tsy tsy omeko tsiny hoa, tsy omeko tsiny hoe iza ny diso na iza ny diso. Tsy fotoana nifanomezan-tsiny intsony izao. Nisy fotoana goragora tanteraka ny fanaran-dalàna teto Madagasikara. An? Goragora Nisy fotoana mihitsy. tena tena hoe tena hoe tafiditra tanteraka tao anatin'ny tsy fanaran-dalàna intsony isika. Porofo akaikin'izany na mandeha ny hiram-pirenena tamin'izany. Tsisy miraharaha zany e. Tsisy. Zao mihitsy miraharaha. navaly le madama Relita etsy ambany zay. Izy hono mbola maika fa aza adalainareo am'zany. Zay. Adalaina am'zany ahoana hoa ry madama? Adalaina amin'inona io? Ary le hoe mba Mandeha ny mijanona hiram-pirenena. kely ry madama hoa fa mbola ampiakatsaina ampiakatsaina le etsy. Nanao fanokanana ngeza be indray mandeha. Fa angaha tsy nahazo teo indray raha vao le misy an'ireny mantsy mahazo. Hein? Mahazo amin'le Aza olona io. adalaina am'zany hono izy raha ty angamba misy hoe resaka manadala sy Ka io zay le izy. fampanajana an'le le hiram-pirenena ange hoa le izy Ka e. iny le vokatry le za zao mino fa mety zany madame zany zao mety le mitovy génération amintsika. Hein? Satria tany nanombohan'le lalàna goragora nanomboka tany. Fa efa elaela aloha zay fa tsy hoe Zanao voaingana tokony akory. efa mba mandeha ho azy amin'ny olona e. Ino Hoe a? mandeha io raha hoe aty Analakely manokana Dia zao manaja an'le dia tena hoe manaja dia tsy mijanona tanteraka mihitsy ianao ary mijoro tsara fa ny an'ilay sécurité tetsy ary moa dia loza mifanorokoroka tamin'ilay vehivavy. Teo mantsy zao ny Ay. indroa zao nahita hoe nisy olona mokamoka fahatany teo fa nahazo tamin'le olona sy le anona teo daholo. Satria na fiarakodia anie mijanona. e. Mijanona. Ka zay mihitsy no tsy azoko hoe maninona ary hoa tokony handeha automatique ohatran'ilay teny Larissa teo ilay izy fa misy olona angamba ny tena hoe mila mbola hoe averina ampianarina zavatra Ianao raha- fotony ny mihitsy zavatra ve sa hoe anankitelo tokony ho hajaina ange ny sainam-pirenena, ny hiram-pirenena, dia ny constitution na ny Lalàmpanorenana. lalàmpanorenana. Mhm. Ireny zany tokony ho hajaina. Tsika raha tsy manaja an'izy ko iza raha tadiavinao hanaja eo ko tsika raha tsy mahay Ny mifanaja. hiram-pirenena, ny sainam-pirenena ary ny lalàmpanorenana ireo zany zavatra tena marina mihitsy tenin'i Eric zay mila hajaina. Mila hajaina foana. Dia le an'ity koa zany hitako miverimberina koa ry bandy akama ianao manko niteny ohatra niteny be taxe koa le hoe le ao anaty be taxe zao a ohatra hitako rehefa amin'ny hariva sy amin'ny firy iny manao strapotin. Verina mihitsy ka, zay no tena Dia le hoe olona manomboka sahirana miverina nefa e. le olona zany misy koa hoe nga moa ry se tsy tsisy ity zay zay tsy ny tapa-dalana efa tsy ekenareo anay intsony dia maninona nareo mbola manao an'izao ihany. Ka le izy koa e, mahatratra ny hoe manoaka ahako hein. Dia le izy ny tena marina lasa indray le zavatra asaiko teneniko teo raha i HCC e. Le ty, Strapotin. hein, hein. Lasa indray le izy hoe tena tsy vao manomboka misy zavatra hoe mivahavaha kely zany dia araraotina le izy averintsika hein. Averina Dia amin'izay ay, strapotin. zay fa averina. Ny olana dia ity isika mpandeha ihany a no miteny amin'le manao ny hidiran'le taxi be le fitateram-bahoaka tsy ao anatin'ny ara-dalàna. Eo lesy fa zay maika, eo lesy fa ery ananina dia misy miala. Fa rehefa ohatra ka mba tonga saina tsika hoe andao rangahy tsy hitaingina hein. Fa tsy hisy seza Hiara-hisalahy hiteny hoe tsy Hein, mety izao. Tsy mety izao. Indraindray koa ilay izy rehefa manomboka amin'ny hariva dia manomboka be embouteillage. Ohatran'ny hoe taraiky ihany ilay bus Zay. na dia na izy tonga dia efa tsy miakatra intsony mihitsy. Am'le hoe mihitsoka be le embouteillage sy ny sisa. De lasa vitsy le bus miasa zany. De le olona nefa ny mirava daholo. Eny aminareo moa tonga tonga mandeha tongotra e? Aiza? Mody any aminareo? Ay. Fa eny aminay mantsy tena tsy tonga. Fa tsy Tonga maintsy mandeha miainga avy Any any. ange na eto ary ireo dia tonga any Anjanahary ao amin'ny fasana ao. Na eto ary tsy mila mandeha tongotra akory. Miarahaba ramose. Miarahaba tompoko. Manana kofehy ianao. Mahabe koa ilay zava-ty. Manana? Manana. Manana. Es. I Larissa mbola averiko eto tantaraiko mivantana eto a, telo lahy zay tao anaty tomo- ao anaty tomobile zany a, le lalana ratsy be avy eny Vontovorona zay. Manamboninahitra ambony be ny eo amin'ny devant fa nahita ramatoa nitondra kifafa amin'ny andro amin'ny 8 alina fa hozy izy nga Sao dia mba saika hamafa ny lehilahy. Ah, fa hozy izy nga hoana aty haingakainga la. Ataony hoe rehefa rehefa mandeha amin'ny Anjanahary iny hoe mitondra tomobile dia idina daholo fa Haingakainga dia lahy hozy izy. Haingakainga la mandra ny Any ivelany fotsiny za olona Paoly Mouillet hoy izy tena. Ny lehilahy mihitsy no raiki-tahotra mora raiki-tahotra be mampagaga. Hoe mitondra tomobile amin'ny Anjanahary. Tsimbosa. Tsy ampy finoana ireny. Miala tsiny, miala tsiny mon général raha ny tantaraina ny tantara fa tena efa tonga aty akaikin'ny efa tonga aty akaikin'ny polyclinique zay telo ah polyclinique ah Paul Minot ah Paul Minot Andray Endaso izy foana Paoly. e, hein zay telo mitsam vao tonga saina hoe tazako iny a ary ahoana marina moa ty ramatoa be iny zay vao mifanitika Sao dia efa zatra mijery film horreur koa izy dia rehefa tonga dia raikiraiky tahotra kely na voatona kely fotsiny ary dia efa oay sao dia angatra izany le ty. Ny ny fahatahorana zany moa zany hoa ny tsika moa zany eto sady mampianatra manao vaovao. Polytechnique lesy fa tsy Paul Minot. Tonga aty amin'ny polytechnique zay vao tonga zay vao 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 Paul Minot. vanitika satria avy any avy any Vontovorona zay. Dia le are zay misy koa bany angamba ny olona manko manakanakana eny am'zay mahafinaritra anazy eny dia rehefa avy eo nefany rehefa be dia le aloha zany fa angamba tsy maninona raha any ambony e. Ah, mazava tsara ve? Ao ah. Tafiditra. Ye. Ah, inona no lohahevitrao hinanako azy hanaovako photoshop? Ah, safo be Ohatran'ny mantsy. naheno hoe hiram-pirenena aho teo ah. Ye, Le fahalalam-pomba e. Fahalalam-pomba, ny Io fahasalamana. zavatra anankiray neritreretiko taorianan'ny fijerena an'ireny baolina le éliminatoire ana coupe du monde ireny. Taloha, tao amin'ny fiangonanay tao Ambohimasina Ambatondrazaka dia mihira an'ilay hoe Tahiny no tena avy sadaka ny taninay tahiny fa mipetraka izay a, tsy sain'ny pasitera nitsangana. Dia misy vazaha anankiroa avy any Imerimandroso Ambatondrazaka izay tonga ao aminay foana ao amin'ny fiangonana Ambohimasina. Nitsangana Dia izy? nitsangana ry zareo. Ah. Dia tamin'izany aho izany tena kôpy tsara. Hay moa le izy moa izany ny protestant kay mihirahira firenena anglisy ao am-piangonana. Izany izany ohatra e, ohatra e. Fa ny resaka hoe fanajana sy resaka izay moa le izy izany aloha amin'ny ankapobeny sady raisintsika amin'ny resaka baolina avy eo. Mahagaga ohatra hoe ny sainam-pirenentsika misy adihevitra be dia be foana matetika. Misy indraindray resaka politika le izy. Indraindray tsika mazoto sy tsy mazoto manangan-tsaina sy ny sisa. Fa tamin'izahako le tany Amerika, sady moeraoera mihitsy ny tantaran'ilay izy a, za tany Amerika, dia ny sainam-pirenena ny azy a, ohatran'ny mofo gasy sy menakely amin'ny fiainana ny azy. Izany hoe na any anaty fiarakodia, na any birao, na any am-piangonana, io mbola adihevitrintsika raha ohatra misy an'izay, any am-piangonana ny azy a, eo akaikin'ny pilipitra misy sainam-pirenena amerikana. Fa misy efa fitaizana moa izany satria raha ny guerre aloha izany, Dia tsy haharesy azy tsika raha guerre e. Izy efa nanao guerre de sécession niady ny tatsimo sy ny tavaratra. Izy efa nandeha tany Afghanistan, izy efa nandeha tany Irak, tany Vietnam. Mafy ny nahazo azy. Fa aza maniry ny zavatra nataon'ny Amerikana kosa aloha raha ady. Satria ny olona avy any amin'ny guerre ny azy a, lasa kamboty le ray aman-drenin'le bandy rehefa maty avy any izy. Ary za efa nifanena tamina bandy ancien Vietnam, izany hoe tany amin'ny 70 taona tany le olona mainty hoditra. Fa mampalahelo ka, ohatran'ny andrafindrafana kely le izy. Eo dia miverina kely ery amin'ity resaka baolina e. Le baolina manko efa hitako indray izany le apondrapondrisation ao sy ny sisa. Ohatran'ny hoe rehefa mijery Barcelone anie dia izao e, io mitovy amin'ny Barea antsika ihany e. Ny reconstruction dia mahaliana foana. Izany hoe Barcelone aloha izany amin'izao mety tsy hahazo Ligue des Champions, mety tsy tafavoaka phase de poule akory. fa manana ny hoenti-manana izy manao construction. Zao zany le filamatra ao anatin'le izy ankoatran'ny ligue 15 mangataka ny fivorian'ny federasiona. Aleo manao état état des lieux isika ry Bandekama, ohatra hoe ny école na ny ligue na ny section ve manana ny sokajin-taona rehetra. Tany Ambatondrazaka taloha, zany match ny interclasse-na poussin, poussin an! Mandeha. Benjamin a, cadet a, junior a, senior a, vétéran a, manana an'izany ekipa izany Ambatondrazaka taloha. Dia atsipy moa izay teny izay hoe manahoana ny antsika eo amin'ny drafitra hoentina hitsinjovana ny lava. Ny club rehetra ve manana an'ireo sokajin-taona rehetra ireo? Taloha. Anosy ianareo Fianarantsoa soasoa madina. Ia, Soasoa ny alina. Efa tafiditra anaty tetikasan'ny Fede Ligue, ho an'ny Ligue n'Analamanga manokana aloha izany dia efa misy mihitsy izay zavatra izay hoe tsy maintsy misy ny championnat avy eny anivon'le U U une U dix U quinze rehetra rehetra dia ny club koa tokony miezaka manana an'izay rehetra izay ho an'ny fanatsarana ny ho avin'ny club zany efa marina izany e. Miantso fitoniana Rabesandratana Larissa. Ie ireto softy hitantsika amin'ny sary ireto a, raha mijery mivantana nareo dia hitantsika eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anareo ohatra hoe épicerie, grossiste, tranombarotra lehibe ireny ary ny station service. Tsara ampatsiahivina fa vita malagasy tanteraka mihitsy ny ito ireto softy ireto ary amin'ny karazany be dia be, misy ny serviette papier, misy ny mouchoir jeté, misy ny lingette, Bandy akama moa izany efa mampiseho daholo iny izao ny lingette iny amin'ny bandy akama iny an, dia ilay mouchoir izy anankitelo amin'ireto sariny anankitelo ireto. Dia ity indray Larissa tsy haiko hoe serviette de table. Eh, serviette de table. Serviette de table ity tsara Fa tarehy azo be atao mihitsy. ihany koa iny raha tratran'ny- Manisy izy raha ihany sa? Tena manjopiaka fotsy manjopiaka tsara mihitsy. Eh, Dia ho an'izay ila- ho an'ilay milalao an, Fivoahana raha misy aoka loza izay koa io. nahazo izay efa nahazo loka tompoko an, mba tsy hiantso intsony heno an. fa aleo mba ho an'ny olona Ho an'ny izay namantsika hafa ho an'ny indray. namana hafa fa manjary sady manahirana be ilay mamerina an'ilay anaranareo any amin'ilay any amin'ny tompon'andraikitra ny softy hoe ireto dia mbola Manjary. ireto ihany ilay nahazo dia ireto foana ihany ilay Manjary nahazo. lazain'ny Mbola i Razako ta foana no nahazo. Ela ilay izy. Fa ilay izy Celestine anie tsy rehefa mety tonga aty mahazo. nareo dia fantatray foana. Sady mora kely ny fanontaniana rehefa avy eo tokana ihany ny mahazo ny loka aloha izany satria softy miaraka amintsika. Za zareo tena manao fitarainana kely mahazo ve tompoko? Eny tompoko. Ie, zay mba nake fitarainana kely rangahy amin'ny zéro soixante sept eo amin'ny reny bus eo amin'ny poste. Hitanareo raha mahatsikaritra ohatra misy gargargoty zay eo amin'ny partie iny. Ireo gargoty ireo rehefa hariva dia ny rano maloto, tiako tenenina hoe fanasana vilia sy ny tariny mivoaka eo amin'ny arabe. Dia tena man- tena kotsa io arabe io ary ny ahiako dia hanimba an'ilay arabe. Marina mihitsy, ary io tsy mifi- io di hamafisiko i Antsa fa tsy indraindray ary io tsy miandry hariva zany. Omaly izao dia efa nitranga izay zavatra izay mantsy Zany? satria avy nanao avy nanao fikaroham-baovao tany amin'iny faritra iny aho koa nahitako an'izay zavatra izay hoe tena tsy tahotra tsy henatra ilay olona dia ariana amin'ilay arabe. Ilay izy ilay izy ohatran'ny Tafo nefa canaliser-ndry zareo amin'ny ohatran'ny lakandrano fa avy eo ilay lakandrano manary Efa amin'ny tsentsina. arabe tsentsina. Ah, efa Dia mba miangavy re ho anareo tompon'ny gargote ireo aho mba jerevo inona ny zavatra tokony atao Tsy goty moa manjary. tompon'izany gargote izany? Tsy goty Ah, tsy goty aloha Tsy tompon'ilay izy fa goty, gargote tsy ilay izy, goty. eh. Là mais jeu de mots hein. Ah dia izay no tiako tenenina hoe manjary ho Tsara simba manaitra le ohatran'izany. simba le lalana e. Manjary ohatran'ny hoe tsika nanimba lalana dia rehefa simba nefa le lalana dia fanjakana indray no tenenitsika hoe Hitako. Misy ihany nefa mba efa mba miezaka, miezaka ihany le miezaka. fanjakana Fa manao tsika koa mila lasa manimba tsika ny tena marina. Fa fa na izany na tsy izany aloha ry Antsa 67 betsaka ny lalana ratsy fa mila amboarina haingana. Ohatran'ny efa misimisy amboarina. Fa isika koa andreo hitady vola ve? Hein? Zay ve no tena marina? Ndao ary. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandahana et compagnie. Le cousin qui dévore tout. La nièce allergique à tout. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins un, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ronono mandry mamy ny sokolet. Efa io foana ny antsikelitra na mitsikitsiky na lehibe. Tsy mba resy na dia maro mpaka tahaka e. Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy e. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e. Ronono mandry tsy tontan'ny ela sy mamanam-paharoa. Fidio hatrany ny ronono mandry mamy Socolait, be herin'olo sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Socolait, ny tsiro tena izy. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces. Telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Atolotry ny LH Pro sy ny Cat Express Events ho antsika Kakakakakayamba Kakakakakayamba iarahana amin'ny Gottlieb, Eric, Francis Turbo, Honora, ao amin'ny SK Melody Mandriambero, amin'ny zoma faha-24 septambra ho avy izao, amin'ny valo ora sy sasany alina. Ela ela izay tsy nihaona an'izay a! Ny karatra dia efa amidy ao amin'ny Cat Express, Immeuble Victoria Plaza, Antanimena. Infoline, 034 13 706 49. Mpampiakanjo, Chic by Fabiola. Partenaire média, RDJ. Lava Bengo, ilay finday original, avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary, hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Bengo mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona service center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Bengo mobile, beyond connection. Pour votre santé, utilisez l'eau pure au quotidien. IEM vous propose la solution idéale pour traiter l'eau avec sa gamme de purificateurs ultraviolets. L'installation est facile, rapide et sans utilisation de produits chimiques. Famille, professionnels de santé, constructeurs de piscines, agriculteurs, éleveurs, sociétés de traitement d'eau usée, cette solution est pour vous. 10% de toute notre gamme de purificateurs d'eau ultraviolet pendant la FIM. L'équipe de IEM vous attend au stand numéro 71A du 16 au 19 septembre à la zone Forêt-Lotanzbat ou contactez le 034 02 320 48. L'eau pure pour tous, la solution par IEM, partenaire numéro 1 des professionnels de santé. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Zay aloha le laharana afahantsika miditra amin'ny vatana, afaka manao hevitra nareo, afaka milalao ihany koa Larissa satria efa noteneninao teo hoe misy ny lalao iarahana amin'ny Softy. Ie, fa mandra mandra-piandry an'izay fanairana foana ihany koa manko ny ataontsika eto an. Ie, zay ary dia efa misy miantso. Allô? Miarahaba tompoko. Ay, salama daholo e. Salama e. Ya, mahafinaritra foana hoa rehefa misy hoe fandraisana andraikitra e. Fa ny irariana hoe mba tena hitohy fa tsy ohatran'le teo aloha indray hoe casque moto, ceinture de sécurité, amin'ny voalohany fotsiny le lalàna mipetraka dia avy eo very an-javona ohatran'ny hetsika mifanao. Ka zay indrindra. Dia nefa ny tsy hoe critique fotsiny fa sady manome soso-kevitra ihany koa. Hitantsika izao amin'iny miditra ny CNT Madagascar iny an. Jereo tsara fa fiteny tomobila mitsivalambalana be ny sisin-dalana. Hitako mihitsiny io. Hay, ireny fiara ireny izany izao raha asorina dia mety ho lasa double sens iny lalana iny mba mety maha fluide tsara ny circulation. Jereo tsara mahavaha olana Ankorondrano iny an, mahavaha olan'ny aty Besarety an, Ambondrona, Tsiazotafo. Hitantsika amin'izany nefa dia bahanan'ireo tomobila tsy miasa fa mipetraka fotsiny. Ary mahavariana ny findralan'ny numéro an'ny tomobile mihitsy ny arabe, ohatran'ny hoe lovan-dralahy tamin'ny bebe sa tamin'ny dadabe an'ilay izy. Ka. tiana tenenina zany manomboka izao zany raha tena handray andraikitra le commune sy izay tompon'andraikitra mahakasika an'izany dia tena mba mandraisa andraikitra fa tsy hoe ray volana indray io dia samy variana indray rehefa avy eo. Mirary soa antsika rehetra rehetra e. Tsy hita soa fa eto Madagasikara zany an. Araka ilay tenin'i Eric teo hoe Antaninarenina taloha tsy azo iakaran'ny vitsy ny karazany. Eto rangaha ny normal no tsy normal. Izay ny fiainana eto. Izay ny fiainana eto. Dia ry zareo bypass io nge tsy tokony andanan'ny bus izany ny ny esprit an'ny olona namorona an'izy io e. Fa izao izy io lasa andanan'ny bus ary gaboraraka tanteraka io bypass io. Alaivo sary an-tsaina koa izany hoe roakadiny arivo izy bus a. Efa eritrereto ny zavatra hitranga amin'iny lalana iny. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Misaotra anao. Tsara Ilay izy fana- teneno kely tsara fana- dada efa tsy hitako ilay izy. Za koa ary tsy mahita an'ilay izy. Misy koa ato i Ma- Maria Raissa ato miteny hoe ny passage piéton aty Ambodivona-kely any koa izy efa tsy hita intsony nefa tena ilaina indrindra ho an'ny mpianatra. Satria efa miditra mianatra koa izao ny mpianatra amin'izao dia ireny tena ilaina be. Salama tompoko. Tsy haiko hoe misy Eny tompoko. fanavaozana tokony atao. Miarahaba tompoko. Ilalao. Ya. Eny tompoko. Aha. Ah, Lalao miaraka amin'ny Softia, fanontaniana anankiray ihany no anao. Raha nihaino tsara ianao teo dia mora kely ilay izy. ah. Aiza no ahitana ny ah, mouchoir Softia mpivarotra izany? Eny amin'ny épicerie dia eny amin'ny grande surface. Dia aiza koa? Eny amin'ny station. Mhm. Ie, marina, aza miala ianao fa ah, raisiko ambadika ny anaranao vetivety. Eny tompoko, io. Ie. Ny teknisianao izany ny anaranao. Raisiny efa lasa iny ny teknisiana dia miaraka amin'ilay toa madama mademoiselle Mademoiselle sa. Ah. Eh. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Ah, miarahaba. Papa Lora, marina. Manahoana? Tsara tarehy sady mahafinaritra. Ela ela Inona izany. po? Ah, ny antsako teneniko tamin'ny alika teo. Le alika? Alika? Alika tia. Ay, azafady Papa Lora. Le hitanà tamin'izaho tany le simba le armoire io. Ah, fa raha rehefa miteny aho avy any dia jerijereo fa le alikanareo koa masiaka. Tsy masiaka izany le alika ato Maninona ka. ny alikanay? Ah, Masiaka atao io. mana anamboatra ny armoire. Ay. Mhm. Fa zao e. Papa Lora. Ahoana indray? Aza adino le ravitoto. Ah, aleo aloha rehefa avy ny orana e. Ok ary e. Fa hono ah. Ah. Ireo tokony roviana hono mba atao amin'izay ty fifidianana sy ny fokontany ty e. Rehefa vonona ny fokontany. Ny fokontany vonona foana fa fa ny olona zany mba fa mitady fanavaozana e. Ary azo atao ve zany hoe manao birao an-trano zany e? Nefa birao fokontany misy. Tsy azo atao zany ka. Birao-panjakana tsinona ireny. Ah, fa ny adjoint mamoa fa ny président élu tsy mamoa mihitsy. Tena tsara mihitsy aloha ry Papa Lora hoe tena aleo fidiana ny président-pokontany e. Hmm? Hoe manino izy io? Hoe mpifidiana ny président-pokontany na filoham-pokontany. Fidiana foana ka. Ah. Fidiana foana ka. Tsy ma- Izy foana ny tena izy maraina izy mamoa. Fa ny hariva ny adjoint ny adjoint mamoa foana fa ny président tsy mamoa mihitsy zany e. Zay mihitsy. Zay ny tena Ny izy. zavatra dia ah, ka raha tsara manko mba avoakanay amin'ny vaovao hatreo fa samy mare daholo. Eh. Ah, i Papa Lora manao an'izay. Marina izany. Ahoana? Na na na. Ho avy any aho e. Miandry e, miandry ana- miandry zahay moa izany. Leonardo koa zareo saika mba ho resaka kely fa mba tadidiko kely ilay izy a. Eo Andravoahangy ambony moa filazana iny mba ambanin'ny Supreme Center eo koa misy an'ireny tomobile mitindreo hoe mibahan-dalana koa zareo le mijanona eo ireny e, le ampitan'le fianarana io. Tsara ihany mba hoe tsy tokony hijanonana fa tsisy andehanan'ny piéton. Salama. Salama tompoko. Miarahaba anao. Miverina kely amin'ilay resaka fifampitezana. Eny Eo tompoko. amin'ilay havoretsana isaky ny faritra misy antsika tsirairay avy, a, tena sarosarotra mitaiza an'ilay olona miala amin'ilay havoretsana. Nefa tompon'andraikitra daholo na antsika manodidina na ny polisy na ny mpiasan'ny fokontany na ny commune rehetrarehetra. Fa eo amin'ilay eo amin'ilay fomba fiampitana ny faritra fiampitana ny tiako hidirana kely azafady. Misy lalàna mifehy izy io hoe raha malalaka ny lalana dia afaka miampita ny olona iray na roa. Fa raha ohatra kosa be mivezivezy ny automobile sy ny moto dia tokony olona dimy na efatra farafahakeliny no miara-miampita. Izay no ampianaran'ilay polisy eny Anosy eo Antodibaton'Antaninarenina eo. Fa le olona miampita anankiray na roa anaty faritra misy mivezivezy be zany an, tokony tezaina ihany izy ireny hoe tsy mety ireny na dia faritra fiampitana ary izy io. Zany mihitsy. Misy koa le olona miampita sady mijery téléphone na miampita dia manao tata zazakely, diso ireny olona ireny. Fa na izany na tsy izany ary an, ny automobile sy ny moto koa tokony mitandrina foana isaky ny misy faritra fiampitana. Fa le olona tokony tezana fa tsy hoe faritra fiampitana io dia tonga dia mitroatroatra be hoe passage io rangahy ty e! Fa misy fetra tokony arahana hoe dimy na efatra dia miara-miampita dia mijanona ny automobile amin'izay. Misaotra tompoko. Misaotra anao. Mankasitraka tompoko. Nisy zoky anankiray izay teo Analakely teo dia ah ty nga atsika ty ka mila milalao tsika ka zany hoe le rehefa miampita le arabe zany eo am'le passage dia atsika ty tsika milalao tsika fa tsisy an'izany fa miandry reo. An tsy zay le izy Zay ka. ka. Tena araka le notenenin'le ramose teo a anankidimy miandry mihitsy ny aloha ianao. Tsy toerana ampanaovana fety eo koa ny resaka eny andeha handihy sy andeha hihira. Allo. Miarahaba tompoko. Anao tompoko, saika Salama. hilalao. Saika hilalao amin'ny talata indray ny lalao miaraka amin'ny Softy. Oh, efa tapitra. Tapitra, eh, anankiray manko, anankiray isaky ny Isaky ny lalao. direct no no misy. Mankasitraka tompoko. Izay manko mahatonga anay le miteny hoe allo izay efa nilalao aho tsy milalao intsony satria misy olona tena mbola tsy nilalao mihitsy nefa Dia mba tsy reny mba omena chance kely. Allo. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Efa teo ihany. Ay. Fa miverina kely fa misy adino. Aha. Ao anatin'ny le resaka fifamoivoizana foana dia jereo tsara eo Behoririka izao. Izay ilay teneniko hoe misy amin'ny normal amin'ny tsy normal. Eo amin'ny CDA teo an, dia jereo tsara fa ny arrêt amin'ny bus ika lasa fanamboarana moto, lasa fipetrapetrahana, polisy ara miaraka amin'ny mpanao moto sy anona. Hitanareo amin'izany ny zavatra tsy normal eto amin'ity tanànan'Antananarivo ity. Arrêt ana bus lasa fanamboarana moto dia ny arrêt ana bus aty amin'ny tsy arrêt. Izay tena hita hoe fa mi-gêner circulation tanteraka mihitsy ilay izy ary tena mikorontana mikorontana mihitsy. Dia izany zavatra rehetra rehetra izany an, mila arindran-damina, tokony hijery mihitsy izany an, ny tompon'andraikitra hoe inona daholo ny zavatra tokony ho apetraka eto amin'ity tanànan'Antananarivo ity an, hampirindra tsara ny fiarahamonina ny fifamoivoizana eto. Fa tena be dia be an, be dia be fa santionany fotsiny izany teneno izany. Mandehana amin'iny tsy azo tafo iny fa mpivarotra lasopy efa manana ohatran'ny inona moa ohatran'ny zavatra tosika ngeda be efa vita amin'ny tôle dia efa mitovitovy habe amin'ny fiarakodia mibahan-dalana izany an, moto tsy resahana intsony parking moto dia lalana izany tery tanteraka e, tery tanteraka. Dia izany ny zava-misy eto amin'ny grande ville an'i Madagasikara ity ka dia anjaran'ny tsirairay ny mandinika sy mihetsika. Misaotra tompoko. Mankasitraka misaotra anao ee. Io fotsiny ange indray ny olantsika rehefa miteny manko ny dia izao, za manko efa tratran'izao ry ry zareo fa ialahy ny iza, ialahy angaha manam-pahefana Zay foana hiteniteny ange anay le an'izany, izy e, zay ko raha tsy foana. star ialahy dia miteny anay amin'izay zavatra tokony Zay foana ataonay. ange le izy hoe tsy ampafirinareo fangara. Hum, ie. Miarahaba Salama tompoko. aby. Salama mama. Ya. Ie. Mbola mbola mitsabo ato amin'ny hop- mbola tsy salama ny aty Dada. amin'ny hopitaly amin'izao an. Ie mama. Isaorana etoana ny mpitsabo rehetra ato amin'ny hopitaly HCRA Anosy fa tena manao ny andraikiny tokoa. Misaotra tompoko. Dia mirary soa ho antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra koa dia ho samy salama aby. Ny indrindra ny ety amin'ny hopitaly rehetra tsy ankanavaka dia ho salama aby, ho sitranin'Andriamanitra aby ny tsy salama rehetra aty amin'ny hopitaly rehetra. Misaotra tompoko. Misy fanontaniana angaha? Ah, tsisy fanontaniana fa Mirary soa mama, averina ihany Mirary mama. mama. Mirary soa tena mirary soa be dia be. Hein? Le le fiteninao iny Le averina mirary aminao soa e. be da be mama Ay, mama. mirary soa antsika Ie, Malagasy tena aby mirary manerana soa mama. Mama. Salama dia any mitondra ivelany. am-bavaka. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra, na aiza na aiza misy azy, Andriamanitra anie Tsika hanasitrana ny koa tsy zay salama mama. rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Ato amin'ny hopitaly anie aza miantso eo Eny e. hoa. Izay Ie. Zay anie mama. Mankahery anao foana Zay zay mama. mama. Mankahery anao zay Ya, amin'ny za fa tsy moramora koa le mitsabo amin'izao a. Hein? Ie, tena tsy mora mihitsy ny aloha e. Courage, mama. Tena tsy mora fa De Mahereza, courage. mama. Velatan'Andriamanitra misaotra e. Zay. Mitondra am-bavaka e. Ie, Mirary eh, sady soa manararaotra hatrany, ihany aho no miresaka kely an'le base Tuliade Miarahaba zany na ny Honorah. defa Tandremo. manao manao Honorah, manao Honorah. Manao Ah, Honorah. manao e. Honorah. Ny antony vanianako eto an, eh, sa mbola tsy zay moa? Ah. Mbola tsy zay. Mbola tsy zay, azafady. Manao ahoana e? Miarahaba tompoko. Allô? Ia, Ia. miarahaba tompoko. Bonjour. Manao ahoana ianao? Bonjour. Manao ahoana e? Ia, afaka miteny ianao. What mihaino anao your izahay. problems? Ah, saika hiteny fotsiny aho amiko hoe le ramatoa teo iny. Tena midera anazy mihitsy ny ahako satria satria tsinona isaky ny mihaino RDJ aho dia dia ao foana ka. Dia Mazoto izy. dia mahazo mirary soa sy bonne journée foana isan'andro isan'andro. Mahafinaritra ny fiainana. Zay vao Mahafinaritra. Ie. Nefa dia mirary soa jiaby e. Ie, mirary soa anao ihany koa ohatry ny hoe azokazoko sary an-tsaina izany olona miantso Ohatran'ny hoe mpiasan'ny banky izany izy. Ino ohatra olona manamanan-karena. Ohatran'ny hoe mpiasan'ny banky izany le ramatoa. Ohatran'ny hoe madama maranitra ny tendrika dia Ohatran'ny hoe kamokamo. Ah, izany indray ohatry ny mieritreritra hoe Tiako ianao, madama. sarisarin-dahy. Manamanana V8. Misy ilay manontany resaka. Tiako ianao. Ay, mbola Mbola Eny madama ny teninay. Fony e. Misy manontany an'ilay resaka vato Ya, ato. mirary soa madama. Eh, bonne Ay, journée. mbola ao izy. Ya, Ah, antsika journée. rehetra. Ah, tontolo andro Misy mahafinaritra inona? ho anao. Misy inona? Le le resaka fary. Ah, ny fa- le le fary. Fary. Fary, Mm. fary le mamy reny. ah. Mm. Ny fakany sa ny tendrony sa Salama le tompoko. Salama tompoko. Mba te hiresaka kely za aminareo manao le momba ny TFB ty e. Mm. Le FB io a ve aminareo mba manabe ihany le izy a. Ny zavatra lasa ohatran'ny terrain de combat aloha ny ohatran'ny tatami amin'ireo mpanao politika. Dia lasa samy miteniteny izay tiany eo. Dia na mpanohitra na n'inona dia makambe na mijery azy ary. Ray izay. Deuxième Bloquena point ny a. fika amin'ireo. Ah, deuxième point a. Raha ohatra ka resaka hoe fampandrosoana no atao anao amin'ny FB zany dia tsy hisy mamaly mahitsy fa olona iray na roa. Fa raha resaka hoe olona miboridana eny an-dalana na olona Eh, kisalosalona na an'arivony ireo miresaka dia an'izay avy eo. an'arivo sy 500 sy 3000. Dia io zany mba mahagaga hoe raha ohatra ka ho fanabeazana ihany le izy a, le niveau an'le gasy ve no ambany ohatra ianao hoe miteny hoe ah, tokony hoe jerevana momba ny Bemilanga ohatra resaka tava banal zany na tokony jerevana resaka Tsimiroro na jerevana ny centrale hydro dia tsy hisy mamaly fa anankiray no hitanao mamaly eo fa raha fa raha zavatra hafa tsy mampandroso zany dia ho fanalana ve le izy dia le FB ve lasa ho fanalana fotsiny. Ah, tsy hay mba tiako tenenina kely amintsika mianakavy dia Za. anjara nareo mba mandinika an'izay aloha fa tsy haiko hoe nareo mandamina azy eo nareo manko mampanabe ihany amin'ny lafiny iray. Ok. Ah, Totra ino? Tao taotrano tsy vitan'ny irery izy ity fa dia samy mitondra ny anjara birikiny. Eny, dia izay mba resaka fa lasa ohatran'le niveau an'le gasy misy manko tsy tafiditra any amin'le fampandrosoana intsony fa ohatran'ny aty amin'le fanalana sy firesahana sy fijerevana zavatra tsy dia mandroso. Any no tena Misaotra be tompoko. mpireny misaotra anao veloma ary a. Za zany miantso ny filoham-pirenena hanao hanao inona re zany karazana hetsika. Tsy hoe hetsika hoe fampitangoronan'olona fa ahoana re zany e? Fitenina tari-dalana, tari-dalana amin'ny alalana fiteny zany. Miantso azy aho zany mba hoe tena asio Miarahaba tompoko. fehezanteny anankiray Miarahaba tompoko. mitarika zany e. Miarahaba e. Eh, miarahaba e. Hoe tapa-bosika hoe samy mitondra ny anjara biriky hozy zoky Honorat hoe Ia. rehefa tsy mety zany le fitaizana mety hifampitoraka tapa-biriky ihany isika rehetra rehetra. Ie. Dia ny tiako tenena hoe atao 20 taona ny ambonin'ny tany a. Fa arakaraka le toe-tsaina ihany zany no mitondra an'le hoe Facebook sy ny tariny hoe hoe ahoana no fomba hitondrako azy e. Dia hoe ny tanora zany a tokony handinika hoe ity no tokony atao sy ny tsy tokony atao sy ny tokony jerena ary tsy tokony jerena. Satria raha hoe jery ny tsy tokony atao nefa ohatra hoe film ohatra atao Lasy namana. Lasy namana. Lasa iny. Lasa fa Hoentiko tsy kely le fary. Le Fary. fary teo. Raha efa fantatrao hoe misy misy an'le vato, misy an'le vato ianao an, Tsy ny fantatra ve raha tsy voanao na ny mpitsabo no ranao. milaza hoe misy? Ie, ka tsy maintsy hoe manatona mpitsabo ka. Tena tsara Mm. aloha za manatona mpitsabo foana rehefa ianao hoe tsy metimety foana ny vatanao. Fa ah, mandritry ny 10 andro ianao an, misotro rano Ranom-pary. ranom-pary. Ah, ranom-pary Le ah. amidin'ny olona le tsindrina iny, Ah, le iny tsy potserina tsy iny. mitapoka mihitsy fa tena tena tonga dia ranom-pary iray. Ranom-pary. Iray vera isan'andro. Mm. Ah, raha hijery isan'andro miarahaba daholo tompoko. Manana e. Salama. Eh, matsiro be rangahy le embouteillage eto Antananarivo eto. ah. Hita hitako mankafy mihitsy. Tena matsiro, ah, tena dia aleha rehetra io dia matsiro daholo e. Mm. Eny an-tapoketsa aloha tsy dia mbola misy izao Ao omaly. mazototsika ao e. Eny Veloma ary any e. e. Misaotra ô. Mankafy e. Io dia zavatra efa vaksiny isan'andro koa io embouteillage io. Mm. Kopa-tanana ho an'ny rehetrarehetra izay tratra anatin'ny embouteillage amin'izao. Lasa Ah. hafahafa kokoa Rivotra. zany hoe Antananarivo tsisy embouteillage izany. Ohatry ny hoe hafahafa izany, ohatry ny hoe tsy Antananarivo e. Tamin'ny confinement. Ohatry ny hoe tsy Andrano-bevava ny Andrano-bevava raha tsisy ambotaka. Salama e. Rampary. Rampary. Rampary mihitsy. Mitenena fa mino anao ny mpanomponao e. Mitenena. Lasa izy. Lasa izy. Eh. Ny ranom-pary dia hohanina ray vera isan'andro. Mm. Ranom-pary tsy mitampoka le mpitsery ny zalahy masina modikodina iny. Le Mm. ranom-pary iny mihitsy. Mitovitovy amin'izay ihany koa ny fakapary. Ary aiza le hoe toaka gasy? Oh. Ah, ah, iny mbola lavitra be ny lalana. Mbola lavitra be ny Zavatra hafa mihitsy indray ny lalan'ny toa ny aina Miorana marina Larissa. anie zany. Ny Iny toaka zavatra gasy an nalefako MP any dia aminay mba vokatra avy ataovy amin'ny rehefa fary. Ary maharitra ela. Zay vao tafavoaka ho toaka. Iny le fiangaviana manokana. Ie, ento. Ento. Manahoana? Tsisy. Allô? Salama. Ah. Salama tompoko. Eh, zay. Ah, ao amin'ny Abidji? Ie, ao. Ia, miarahaba ny ekipa-ndrivotra e. Miarahaba anao e. Miarahaba e. Soa e. Ia, mahafinaritra be mihitsy rangahy le mihaino ny ekipa-ndrivotra. Zay mihitsy ny tanjonay. Mahafinaritra be fa saika mba hiresaka kely amin'ny momba an'le fifamoivoizana e. Eny ary. tompoko. Haingankaingana ary sao dia tapaka ianao. Ah, ah, tokony mba mananina tsara mihitsy rangahy aloha zay vao manitsaka ny tongotra fa nampalahelo ery le polisy kely vao 30 taona tetsy Ampasampito a. Eh, mampalahelo. Ia, nefa hoe mbola vao 7 volana fotsiny zanany. Ndre. Ah, Nini. dia manarak'izay i Honora. Eny tompoko. Le tokony mba mihetsiketsika ao ny commune rangahy amle amle alika mirenireny fa tena vao mamoa varavarankely amin'ny maraina. Alika Mba mirenireny? manantena rivotra Tena ma- betsaka mihitsy Le ny alika mirenireny. Mbola Mba zay ary manantena tenenin'ny rivotra mama. mahadio ianao Ah. mamoa varavarankely a. Ah. Tonga dia mahaloto tena fofona tain'alika mihitsy ny henonao. Mhm. Eh, isa- Any Gilles isaky iny. ny isaky ny arabe ve rangana eny amin'ny centre ville na ao Analakely ara ry Honora dia tain'alika fotsiny Marina tena mihitsy zany mahatsiravina. mama. Tena zay Mampalahelo. Nefa mba Mm. nefa mba ville mba Hita mahafinaritra hoa. eny ny Madagasikara e. Any e. Ah. Misy mangataka ary ato Ny madama hoe asiana asiana course alika hono eo amin'ny stade. Mm. Tsy Ahoana sisy Larissa? Misy misy mangataka hoe asiana course alika hono. Zany ve ray? Oy. Azo atao an'izany rangahy fa tena nampijery an'le alika ary nge mampatahotra e. Ianao Hita ary hoe madama noana zany a mbola be. alika mirenireny lazainao fa misy izy ireny a alika mirairay. Le mirenireny a hafa dia nirairay. Marina mihitsy zany ry Honora. Misy tena marina mihitsy. Misy mirenireny noana be ohatran'ny rivotra, dia misy tena mirairay be tena manana Ianao dia zay Tonga dia miaraka ray, tonga dia amin'ny raikitra Ray, le. ray. Ankoatra an'le mirenireny a dia misy mirairay ery. Raikitra ny ray. Tsy mahalala mena Mm. ty ô. Dia ny maleo koa ka ray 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 Le ray madama tsara mihitsy le ray. Marina. Fa efa nisy moa teto zany nangataka an'le hoe andao hamono alika Mijery alika mirenireny. foana Misy manomboka angeny e. eto. Ah. Misy le famonoana alika faobe. Mm. Ah. Ho anay miaro ny zoan'ny alika moa zany dia tsy manaiky an'izany. Ah. Ho anay ilay alika Na eny laty moa Andravoahangy zany a Atsinanana koa ary dia feno alika mirenireny koa nefa tsy any. tena Eo ilaina koa sady misy mirairay ihany amin'iny. Tsy Any renireny fotsiny iny. mirairay ihany. Manenga Ah. zipo kely Le zay izy romanina indraindray. avy eo a, tena anie mampime anao raha Honora le efa misy mirairay dia mbola misy ray koa mbola man Mitady irairay miaraka amin'ny zareo nefa izy alika mirenireny Zay zao. zany e, ataovy roa roa roa. Mm. Rainay izay ny andanitra. Avy aty anaty embouteillage. Eny tompoko. Miarahaba ny Aiza ho aiza ianao zao? Aiza ho aiza io zao? Besarety. Besarety. Aiza ho aiza io zao? Besarety. Ah, Besarety, eo. ay, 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 ay. Le sarety Tonga hoe henjana soa e. be. Henjana be. Ah. Saika ho resahana angaha resaka ty embouteillage ty ihany. a. Marina fa misy aloha le tsy haiko hoe le any amin'ny fanaovana examen auto école mampisy an'ity embouteillage ty. Satria tana malalaka be ary an, dia eritreretina Ratsiratsy ny réseau eny ambony. Ratsiratsy ny fifandraisana satria tena anaty embouteillage marina ianao zao tena tsy fanomezan-tsiny le izy a. Fa araraotiko kely hoa resahana le mbola ao le ry? Dia Ie. Manarak'izay an, manarak'izay an, tsika mieritreritra hoe ah miverina la Lasa izy. Afaka miverina ianao, an, afaka miverina miantso. Namp- resahako kely vetivety fotsiny le hoe base Tuliar hoa, hein. Inona? Base Tuliar e. Name- Ohatran'ny hoe niverina basy. ny- Base, base, base Tuliar. Niverina ny mpianatra 24 izay nalefan-dry zareo nianatra tany, an, saika hikarakara ny mahakasika an'io orinasa io. Io orinasa io moa izany amin'izao fotoana izao dia fantatsika fa tsy maintsy mbola mijanona aloha satria misy ny tsy manaiky ny fijoroany sy ny sisa. Dia ireo be zareo ray Fa aman-dreny. inona no saika ataon'io base Hanao Tuliar io? fitrandrahana izy io, misy fitrandrahana fasimainty angamba izy io raha tsy diso aho. An. Dia manao antso avo ny ray aman-dreny izany an, omaly teto Antananarivo an, izany ray aman-drenin'ireo mpianatra ireo an, hoe alao mi- ataovy izay ifanarahana, ifampiresahana fa manjary sady tombontsoan'ny firenena ilay izy, hoy ireo ray aman-dreny an, no ihany koa mba tombontsoanay lehibe zanany Ray aman-dreny. ray aman-dreny nandefana ny zanaka nianatra tany. Miarahaba tompoko fandaharana rehetra. Miarahaba anao Hoe tompoko. manao ny ianao? Ah, vao maraindraina ny andro dia ohatra manimanina an'ilay ranom-pariny ratsy eo. Ranom-pariny Larissa iny ko. Teraka fa tsy daholo. Tandremo sao misy Misaotra diso Ramose a. tsipelina. Mifamangy amin'ny zoky vavy Larissa ao e. Ye. Nareo reto tena. Tandremo sao misy diso Zany zavatra zany ange zavatra hipetraka ary hitoetra maharitra e. Nino izany ny ranom-pariko? Aza adino ny ranom-parin'i Larissa e. Tandremo fotsiny Ho lasa sao misy fiteny. diso Tsy tsipelina. diso io ka. Raha tsy le rangahy niasa tao Fenerive-Est le le efa antitra be tam'le machine le mbola le kitakitaky iny. Dia avy e. Dia nanoratra taty amin'ny ministera taty izy dia tsy mahita firy ny saika soratany fa hafa voasorany hoe tsy mangataka famindran-toerana fa tsy mahita firy efa harivariva. Zavatra hafa voasoratry le rangahy io ary nahazo demande d'explication mihitsy izy hoe ianao an iangaviana mba hiakatra ao amin'ny chef ny patati patata Chef hanazava ny hevitra district. mahakasika an'ity taratasy nalefanao Chef ity. de région. Ah. Hoe mangataka famindra izy zany efa 59 taona e. Dia izy any a Fenerive-Est dia mangataka hifindra aty Antananarivo. Mangataka ny hamindrana ahy toerana fa tsy mahita firy rehefa harivariva. Fa tsy firy moa tsy voasoratra fa litera hafa fa nahazo. Zay lazaiko anareo zay. Eh, diso tsipelina. Tsy mahita fary indray ny voasorany tao. Ah, diso tsipelina izy zany an. Zay Dia mihitsy fa efa efa azokazoko tsara tsy misy resaka hoe ranom-pariny. Ka tiako rakitakitaky ny Tsy taloha foana ty. zay tamin'ny foazako na sarotra le enao le torohevitra iny dia misy mimehy Jereo. foana le olona miteny Jereo an'izy aloha a. le aniny. Jereo tsara ange aloha le a a a azerty manko io zavatra io. Azo. Latsaka Afangaronao ny litera Dia ve? jereo ny i a fa mifanakaiky amin'le litera ray. Ka rehefa avy manoratra hoe hanoratra hoe firy izy zany a dia makeo amin'le ery amin'ny ankavanana ambony ery. Fa ô tompoko ny voasoratra anie. Nefa ny taratasy dia nalefa nankany amin'ny minisitry ny toeram-piasana zany dia araka amin'izany. Sady amin'izay ilay izy a mifameno mety tsara ilay fehezanteny hoe mangataka famindran-toerana fa tsy mahita Tena firy Tena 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 hozy izy ny vice président ny fédération ino zao resaka alika nareo zao mba teka Ka Tsy lasa mila- président fa manala azy tsy Olona efa tafita niaraka tamin'ny cahier premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. Inona ankizy izany sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! Telo minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra an! Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, misy tsiro heno. Tsiro akoho. Paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny pâte ekera fa tena tsara be! Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa any amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Envie de prolonger vos vacances Venez vous éclater à Le Grace Summer Break avec Okalou. Parcours ludique avec G de couleurs, animation DJ, grand concert avec Shine. Le Grace Summer Break, l'événement le plus coloré de Madagascar. Le Grace Summer Break, dimanche 19 septembre à Canal Olympia, Route Sponsor, STPC Peinture, Salto, Gino, Techno, Yoplait, Chantecler, Cool Concept, Canal Olympia. Radio officielle RDJ, un événement au Calou. Novegas Sarcom manolotra anao Saturday miaraka amin'ny anay Ilo, Aina, Tamby sy ny ekipa rehetra. Ny sabotsy 18 septambra ao amin'ny Arcadia Analakely manomboka amin'ny 10 ora maraina. Ny sabotsy 25 septambra ao amin'ny Santilo Anosizato manomboka amin'ny 10 ora maraina. Ho hitanao ao, autographe, photo booth, fizarana loka, animation DJ miaraka amin'ny DJ Leta sy ny acteur marobe. Ndao hihaona e! Ronono mamy ny sokolet Fa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatahaka e Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e Ronono mandry tsy tontan'ny ela sy mamanam-paharoa Fidio hatrany ny ronono mandry mamy sokolet Be ronono sady matsiro kokoa. 503 ariary ny boaty 390 grama. Sokolet, ny tsiro tena izy. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces. Telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. RDJ amin'ny sivy maraina. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Izay manam-bahiny maromaro vitsivitsy isika amin'ity anio ity ato anatin'ny agenda ny rivotra fa alohan'ny handraisantsika anazy dia ny ny resaka Malagasy rugby no hitondrantsika ny Agenda voalohany. Dopel top top 20 izy ity, izany hoe manomboka amin'ny sivy ora ao amin'ny Stade Maki Andohatapenaka ny alahady faha 19 ny volana septambra 2021 amin'ny sivy ora izany tam hifanandrana amin'ny Quinze Avenir. Ny amin'ny 11 kosa dia ny Cosfa hifanandrana amin'ny 3 F5. Ny JS JJSTA hifanandrana amin'ny Uzicopa. Usucop angamba ity, tena miala tsiny ho an'izay anona fa za koa izao vao mamaky an'ilay izy. Amin'ny iray ora izany izay zavatra izay. Ny amin'ny 3 kosa dia 3FB hifanandra amin'ny Mangara, dia mitongava maro zareo ao amin'ny Stade Maki Andohatapenaka, Doppel Top 20 ilay izy. Manam-bahiny koa tsika Orange Madagascar mpanohana ny fandaharana, miarahaba an'i Mihaja, miarahaba an'i Kevin. Tsy Kevin? Somary manatona kely azafady. Miarahaba antsika rehetra rehetra ato amin'ny studio Rivotra. Keldy. Keldy fa tsy Kevin. Aha. Zay zany avy ao amin'ny Brisol, distributeur ny Orange Madagascar. Tonga eto zay hampahafantatra ho an'ny ho an'izay mbola tsy mahafantatra moa zany dia manentana, manentana an'izay efa mpanantona anay, efa mahafantatra ny misy anay, mahafantatra ny fisianay moa zany e. Dia hampahafantatra zavatra vitsivitsy mahakasika anay fotsiny. Somary manatona kely ianao. Sa somary ambany be? Ambany be ilay micro. Ambany be, midina ambany. Ampiakarina kely. Izy izao, izy izao, sao tsy manino izao. Ie, ndao ary ho ento e. Araka ny maha distributeur agréé an'i Orange anay dia misy tolotra iarahanay amin'ny Orange amin'izao. Izany hoe ilay tolotra dia ilay bonus sim quartier. Raha ho azavaiko tsotsotra momba ilay bonus sim quartier dia fivarotana puce amin'ny sandany mirary izany. Araka ny maha bonus azy izay koa dia misy misy fahana 500 ariary miaraka amin'ilay puce izany. Afaka jifaintsika eny amin'ireny cash point sy taxiphone misy an'ilay soratra hoe bonus sim quartier io io tolotra io. Dia raha liana koa tsika, izay afaka manokatra compte Orange Money eny amin'ny boutique anay izany, Ankorondrano, eo amin'ny village des jeux Ankorondrano, villa E5. Izany hoe ilay mitsofoka ilay mankany iny mihitsy? Ah, ilay mitsofoka amin'ny village des jeux iny mihitsy, Raha ao amin'ny enceinte-ny. Raha avy aty amin'i Jesosy Mamonjy dia mitsofoka ankavia izy izany. Any? Ie, amin'ilay rond point iny Eo amin'ilay rond point dia dia mitsofoka. Ankavia mankany. Izay ihany koa manoka, raha ohatra misy liana anao te hanao e-recharge na ohatr'izany cash point sy taxiphone ireny dia afaka manantona ny boutique anay ihany koa. Raha liana amin'izay ary ilay olona dia inona no entiny hanatonana anareo satria ny embouteillage izao mamely be hivezivezy any. Tonga any izy vao miteny nareo mila karapanondro, mila an'izao. Mahakasika an'izay, vente en gros zany no tena ataonay. Dia ny olona zany afaka vatsiana e-recharge sy carte ary sim. Dia raha te hanao e-recharge izy dia amin'ireto faritra ho tanisaiko manaraka ireto, Ankorondrano, Andraharo, Andravoahangy, Analamahitsy. Dia 67 hectares, Isotry, Ankasina, Anosibe, Anosizato. Dia ny RN 4, Talatamaty, Ambohibao, Ambohidratrimo, Ambohitrimanjaka, Alakamisy, Ivato. Ireo faritra ireo izany, raha ao anatin'ireo faritra ireo ilay olona maniry ny hanao e-recharge, dia afaka miantso ny numéro vert fotsiny izy. Tsy mila manatona izany e? Tsy voatery manatona izy satria efa manana ny commercial terrain anay izay, afaka manatona an-dry zareo mivantana. Maro, inoana fa maro izy ireo satria betsaka koa ilay toerana Betsaka, nitononao betsaka, teo. tena betsaka maharakotra an'Antananarivo ville izany ilay izy, tampon-tanàna. Afaka manantona izany ny commercial anay. Anomanana photocopie ny karapanondro fotsiny ilay olona, ilay commercial anay, dia miantso fotsiny ilay olona hoe eto ny toerana misy anay. Dia tonga eny ny commercial anay manome puce recharge azy. Dia raha maniry hivarotra sim koa tahaka izay. Dia manomana dossier vitsivitsy fotsiny izy izany, manatombo kely fotsiny dossier izany rehefa hivarotra sim izy. Inona avy ilay dossier amin'io? Certificat de résidence, dia photocopie ny karapanondro en couleur. Dia misy taratasy hoentinay ihany hifanarahana aminy. Rehefa zavatra mombamomba ny Orange izany dia afaka manatona anareo foana? Ya, afaka manatona anay ny olona rehetrarehetra, tsy ankanavaka. Na hoe te hivarotra na koa te hanjifa zavatra ao aminay izany. Satria ao aminay izany amin'ny maha boutique azy izay dia misy ny rehetrarehetra mahakasika ny Orange. Fa ho hamafisina eto ihany, boutique ilay izy, dia misy finday, modem sy ny domino ao aminay. Eh, tonga dia efa tena complet ny avant izany. Izay no maha boutique anay izay. Ny rehetrarehetra izany. Ah, inona le baolina ataon-dry zareo ko misy avant? Eh. Dia afaka manantona anay. Misy ny olona manana puce orange nefa tsy manana compte Orange Money. Afaka manantona anay izy fa. Afaka sokafanay ny kaonty Orange Money, mitondra kara-panondro fotsiny moa anatin'izay rehetra rehetra izay. Izy e, efa eto ihany koa i ianao moa le ma Sabata. Ahoana indray ao. canal? Sabata moa amin'izy e. Ah, Sabata? Ah, Sabata zany ao amin'ny Comdata zany fa tsy ao Manahoana Manahoana Manina? Manina? Ma miarahaba an'i Larissa. Inona indray ny zavatra niova angaha? Ah, Elaela fampahafantarana tsy angamba. niakatra nareo sa omaninareo teto? Vao vetivety izy niakatra teo ko ianao tsy teo fa la nakany Tsiroanomandidy. Efa teo zay omaly fa mbola mamerina ny Ee. tolotra hoe misy sao dia mbola nisy tsy naheno tamin'ny maha dia mba mamerina mba Ah, hoe avereno aloha ilay izy ary aloha e. Misy tonga eto promotion zay. be indray. Promotion, tsy atao hoe promotion fa tolotra zany. Mhm. Indrindra ho ciblé na hoe ho amin'ny ireo tapaka sary, isika tapaka sary a, mihoatra ny telo volana dia misy tolotra manokana amin'izao. Raha manao réabonnement izy na manjifa mitolotra ny Canal Plus, mitazona na mampiakatra mety foana, dia mahazo an'ilay hoe tout canal mandritra ny 21 andro. Tapaka Izany aloha hoe raisina. mampiditra réabonnement izy dia mahazo tout canal amin'iny andro iny mandritra ny 21 andro. Dia ankoatr'izay ihany koa misy an'ilay tombola karakaraina amin'ity volana ity amin'ny hoe fidiran'ny mpianatra. Tombola ahafahana mahazo bon d'achat 100 000 ariary na 300 000 ariary. Ataonay ny fisarihana moa ny faran'ny volana na voalohan'ny volana oktobra iny dia raha voasary izy dia antsoinay dia maka an'ilay fanomezana loka ao amin'ny Canal Plus. Fisarihana miafina izy io sa atrehan'ny olona? Atrehana ka amin'ny tombola azy izay dia misy commissaire, misy atao Inspecteur. direct ihany koa inspecteur ohatr'izay. Ankoatr'izay ihany koa tsy hoe ny mpanjifa tapaka sary ihany no manana izay tolotra izay fa na ao koa ny na tapaka iray vola ianao na manao réabonnement tsotra dia efa anisan'ny mandray anjara amin'izay tombola izay. Izany hoe tsy natokana Mandritra ho an'ity an'ilay volana ity, mandritra an'ity septembre volana ity. ity, valable foana izay tolotra izay. Ankoatra izay ihany koa, mitohy ihany koa ny semaine généreuse sao dia manontany tsika, ah, dia ny tapaka ihany sy le anona ve no mahazo tolotra fa ny tolotra isam-bolana misy foana, izany hoe raha manao le réabonnement amin'ny andro mbola tsy tapaka ianao, tsy tapaka ny sarinao, dia mbola mahazo an'ilay semaine généreuse, izany hoe miakatra ambony kokoa ny tolotra izay ho azonao. Ohatra hoe amin'ilay évasion anao 55 milliards dia mbola mitazona an'ilay 55 milliards dia mahazo semaine généreuse amin'ilay évasion plus 100 mille ariary ianao mandritra ny herinandro. Eo no ihany dia efa activé ny ahafahantsika malaza tsara moa izao mahita ny baolina ny Champions League a, mandeha dia mahita an'izay Champions League izay eo sy ny hoe retour ny baolina anglisy sy ny baolina frantsay izay ahitantsika an-dry Messi sy ry Mbappé ao anatin'ny Ligue 1. Ankoatr'izay ihany koa mbola mampiavaka ny Analakely raha anisan'ireo voantso nareo na nahazo hafatra miafina hoe tongava manao réabonnement aty Analakely dia anisan'ireo mahazo fanomezana manokana na goodies fiantsoanay azy. Tononina fotsiny izay eo amin'ilay guichet na izay mandray anareo hoe izay ilay nahazo antso a, fa anisan'ireo hanao réabonnement aty Analakely amin'ireo anisan'ny tapaka dia mahazo goodies. Ny anareo ve manina mbola mbola manan-kery ilay hoe misy laharana omena dia manatona ny tokantrano izay manana hetaheta hampiditra Canal Plus, izany hoe tsy mila manatona ilay boutique intsony, manala fahasahiranana ny olona. Manana mihitsy izay ankoatra fiantsoana an'izay moa ilay hoe vente à domicile na VAD. Sprinter ilay maintimainty ireny izy afaka tonga dia atonina na ihany koa afaka mahazo numéro nareo dia manatona anareo izy. Eo ihany koa dia efa vita ilay installation, eo ihany koa dia efa mandeha ny sary. Ny misy manana technicien koa izay amin'ireny, eo no eo daholo dia efa vita izay rehetra rehetra izay. Numéro izany ilay noteneniko teo afaka tononiko ihany angambany. Anisan'izany 34 42 277 59 averiko ihany 34 42 277 59 ireo le mitondra sprinter zany dia ao Tsy anatin'ireo mpanohana dia efa misy fandaharana izy teo. Ireo orange a, ireo. Ah, ilay ramatoa Jovena itsy moa zany tsy miteny eo? Ah, tamaly Jovena fa izy le mpiara-miasa miaraka amiko ihany, Canal Plus ihany ka rojo ny Tianao anarany. raha hiteny be ianao. Oay fa ndraso aloha fa diso aho, za zany teo le nan-, fa misaotra ho an'le nanintsy, misaotra koa raha le, le JSTA hifanandrina amin'ny US Ikopa le izy fa tsy Firy ny teneninao? Izy Ikopa. Mampalahelo. Tena mifona amin'ny zava-, tena mifona anao. Izy Ikopa? Mampalahelo ty Larissa ty a. Izy koa zany tambatra be. Tena ifonana ry zareo, ifonana ho an'izay nandefa an'izy ity teto amiko teto a. Amin'ny iray ora izay niteneniko anareo izay aloha za tsy hamerina an'ilay izy intsony a. Fa ilay amin'ny 11 a, Cosfa sy 3F5 a, amin'ny 9 a, Tam sy 15 Avenir a, ary amin'ny 3 a, ny 3FB sy ny Mangara. US Ikopa. Ireto koa amin'izay mahafantatra dia tsy miteny. Ah, tsy zareo nga moa afaka manao manana hoe fahafahana miteny. Zavatra hafa tena zareo ka. Tena mifona le retsy a, fona e. Dia verenantsika kely zareo ao amin'ny ino tarika ino moa zany? Tarika ino reo? Tarika orange. Tarika orange. Elah ndray ity mitenena ity bainina. Elah afa-baraka amin'izany lah a. Iza moa narahalahy teo? Mihaja. Ny any an-tokantrano lany izao fa mitangorona ambody radio daholo ny eny. Hatry ny omaly. Hatry ny omaly. Efa nanomboka ny eny reo omaly. Hatry ny omaly. Misy objectif izay apetraky ny Orange ho an'ireo manao ireo charge ho an'ilay détaillant izany. Manerana ny Nosy? Ah, manerana an'Antananarivo fa amin'ilay zone misy anay ireny ilay notononin'ny rahalahy kely dia teo. Raha mahatratra ny raha mahatratra an'ilay challenge apetraky ny Orange ilay détaillant ireny dia misy bonus omen'ny Orange anazy. Inona izay bonus izay le retsy e? Arakaraky ny Orange, mety casquette, mety elo, mety bonus any anaty commission Fa tsy le fanaovana internet le limité iny? Eny, arakaraka izay omen'ny Orange an zareo e, fa misy bonus omen'ny Orange azy rehefa mahatratra an'ilay objectif apetraky ny Orange zareo. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso amin'ny 0 32 32 0 32 13. Marihana fa 0 32 32 0 32 13. Maimaimpoana maimaimpoana miantso an'io. Ie. Ankoatran'izay ihany koa kakakakakayamba ao amin'ny ao amin'ny SK Melody Mandriambe ny zoma faha 24 septambra amin'ny valo ora sasany alina izy io. Iarahanareo amin'ny Gottlieb, Yonora eto akaikiko eto, Francis Turbo ary Eric. Zay no antony vananana zany nanao kayamba. Ianao angaha tsy handray anjara amin'io? Manao amin'io fa le le mba haiko zany le kotobaratra e. Dia ankoatran'izay tsisy intsony? Zay no teneniko le kotobaratra na ranoranandro iny zany le mifoha zay maha velona ahy zay. Mifoha amin'ny enina dia mipipi. Dia amin'ny fito amin'ny kaka. Dia amin'ny valo aho miarina amin'izay mitsangana am-pandriana. Za mieritreritra efa niarina kay atao eo am-pandriana daholo. Tsy azonao tsara. Amin'ny enina zany mipipi. Dia amin'ny fito amin'ny kaka. Dia amin'ny valo amin'izay aho mitsangana amin'izay. Ireo zafikeliko ireo nga mety mipetraka any amiko any. Aiza moa le ny fivarotana, ay ny fivarotana Ary amin'ny tapakila. Ska, Ska Melody. Ein. Ska Melody. Any no 24. tanterahana le fampisehoanareo fa ao amin'ny Cat Express no ay Eh, Cat- no no Cat varotra Express. tapakila. Ah. Dia ankoatry ankoatry ny ao aiza Eo kosa ao ihany ihany? ko, toa eo ihany. Cat Express Antanimena. Miomana, manao tononkira, mianatra tononkira dia manao souffle. Tahy be le souffle. Tsy vita hatramin'ny farany le fehezantenin'ilay hira. Ohatra zany le hoe andraso aloha. Hitanao zany le hira ohatra hoe ataontsika hoe mihazakazaka mafy. Dia zao hoe mihazakazaka mafy. Dia tsy tsy voatosika intsony. Henjana be a. Ah. Izay ny kakakakakay amba valo sasany manomboka dia any amin'ny 12 alina any vita angamba na amin'ny iray any. Ah, dia ahoana ny fodian'ny olona amin'izany? Ah, ny saika anontaniana anao ihany koa. Mahazo tsy mody ka. Mahazo tsy mody fa mijanona any. Manao ahoana ny parking? Malalaka be. Malalaka tsara? Ankoatran'izay ihany koa misy Rampary. Ah, le rampary efa ny an'i Dadabe koa zany rampary foana. Misy resaka conférence izay izay atao eny amin'ny indraso aloha fa mbola tsy misokatra izy ity. Conférence iarahanao amin'ny iarahanao amin'ny Iza indray? iarahanao amin'ny iarahanao amin'ny Ratsimba. Monsieur Ratsimba, fondateur de Support, consultant des affaires, PDG an'ny CM Pro Madagascar, multi-entrepreneur. Antso a, sa safidy, fandraharana izy ity, resaka entrepreneuriat, vocation ou choix. Ny sabotsy faha 18 ny volana septambra 2021 amin'ny 9 ora maraina izy io ao amin'ny Falda Antanimena. Misy ny laharan-tariby izay napetrany dia ny 032 58 598 03 na ny 034 62 127 33. Zay. Zay. Mamaraparana ry canal. Mamaraparana ary ny canal. Fintinina angamba ny zavatra nisy teo dia izay no tsara. Ny famintinana izany dia hoe tolotra manoka ho an'ireo izay efa tapaka sary mandritra an'izay 3 volana tsy nisy sary izay dia tolotra manokana manao réabonnement izy an, dia mahazo an'ilay tokana Inona ny mandritra antony ny mahatapaka ny sarin'ny zareo ireo 3 volana mihitsy? Mety hoe lasa nanao vacances izy ohatra, lasa Mety hoe tsy nanam-bola mihitsy nijery Smile Playa izy ohatra dia nijanona kely dia izao izy vao averina dia Averina indray izy hanao réabonnement dia mahazo an'ilay tokanala mandritra ny 21 jours. Ankoatra izay koa mbola mandray anjara izy amin'ilay tombola karakarainy amin'ity volana ity. Mety azahoana bon d'achat 100 000 ka hatramin'ny 300 000 ariary. Fanontaniana tsy tsara. Raha ohatra moa izany misy olona mandritra ny herintaona rangahy ity tsy manao réabonnement mihitsy izy. Dia mahazo fampitandremana izy hoe tapahana ihany tena. Ah, tsy mahazo Sa tambatambazana izy hoe. Iny moa amin'ny maha iray volana azy dia nandeha iray volana dia tapaka izy rehefa hoe tsy te handoa dia na hoe tsy manam-bola na Roa volana, telo volana, 12 volana izy tsy man- tsy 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 maninona izany fa tsy tai- tsy taitra mihitsy. Tsy maninona fa izay ilay nomentsika tolotra izy, tolotra miavaka izay hoe nomentsika tokanala izy 20 21 andro ahafahany mba hoe miaina an'izany hoe ahoana izany manana tokanala izany indray. Satria izao mamerina sary izy izany ho an'ny iray volana. Ho an'ny iray volana alohany dia mahazo an'ilay tokanala izy moa firy andro? 21 jours. 21, sivy andro iny izany no tena mba nalohany. Sivy andro any izany no mba mandeha ilay zavatra nalohany ohatra hoe 3500 na 5500. Dia avy eo tsy mandoa intsony indray ilika maty. Tapitra ndraiky, tsisy vola indray izy. Mety mandoa indray izy fa nahazo tsirony amin'ilay tokanala. Ah, izay angamba Mandoa indray izy avy eo. Aha. Dia izay moa izany ilay hoe tapaka telo volana. Ny izay mbola mandeha ny sary ka manao réabonnement dia tsy tapaka foana hoe mahazo ré-, raha manao réabonnement dia mahazo an'ilay semaine généreuse io ihany dia efa mahazo an'izay herinandro ny faharetan'izay. Anisan'ny mbola mandray anjara amin'ilay tombola ihany koa izy fa tsy hoe natokana ho an'ilay 3 volana na ilay efa tapaka ny sary izay tombola izay fa izay rehetra manao réabonnement dia mahazo mandray anjara amin'izay fisarihana izay. Ie. Mankasitraka Mahana mivahiny teto amin'ny fandaharana Rivotra. Hivadika ato amin'ny Orange Madagascar tsika. Hamarananay azy ho an'ny anjaranay mirahalahy. Dia ny ho an'ny any amin'ny faritra, manana ny distributeur anay koa izay, agence anay any amin'ny faritra, ho any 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 Majunga. Magnano coucou, mbola tsara karakory antsika jiaby ao Majunga. Ah, mbola tsara. Ya kara karakory. Ya karakory iny kabary anao raha. Ya kabary tsara ampiarahana amin'ny saosisy. Zegny tegna itiavako izy alifaso. Ya kabary ho an'i Majunga. Majunga misy. Ya Majunga misy Ambovalanana. Tamatave. Tamatave ao Foulpointe misy Foulpointe tampon-tanàna ho an'i Majunga. Managna numéro vert koa fa managna puce orange afaka mikaiky. Afaka magnantso 032 32 030 12. Zay ny koa fa managna puce orange afaka mikaiky izy koa fa te hivarotro. Ya, viavy mahazo amin'ny isa lalahy mikaiky. Eh, izy io zany ndraikindraiky lalahy ndraikindraiky viavy. Fa izy ndraiky beau gosse ndraiky belle gosse fo mamaly ao. Za izy ko za mikaiky tsy maintsy viavy fô. Ya, misy fotoagna za mikaiky olo izy no mbola tsy eo olo tadiavinao. Ya. Ndraikindraiky izy vazaha, viavy vazaha. Votre correspondance, oui, moi aussi je t'aime za. Tiako viavy igny. Na aiza na aiza misy za izy fo mamaly za. Na za tary Tanosy be izy mbola namaly fo. Ny numéro natsonao? Oui, moi aussi ho aho. Mba tia viavy zegny mare ako. Ya, tiany, tiany, tegna tiany. Dia ny faritra manerana nosy zany mety misy point daholo. Ny orange moa zany efa fantatsika rehetra manerana ny nosy ary milay be ny connexion, milay be ny réseau. Koa elaisany tsy technicien an, elah koa tafiditra amin'izany, elaisany tsy technicien fa misy ve fifanarahan'ny tambajotra samihafa amin'ny fametrahana le andrin-javatra ngeza be mampita mampita feo ohatra zao hoe téléphone no tenenina, zany hoe misy pylône maventy be an. De tsy misy pylône hafa nefa manodidina azy, ny sasany misy fa misy pylône ngeda be fa jerena zany eo am'le pylône ngeda lahy be io a, misy zavatra be dia be, misy bota, misy lava. De hoy za hoe ity ve itambaran-dry zareo, misy an'izany ve? Satria resaka teknika zany a, Tena misy resaka an'izany ve? teknika zany fa eto zany Raha tsy tena- voavalinareo moa tsy maninona tsy Tena voavalinareo ialana tsiny fa fa tena ny tsy ny canal voavalinay. moa zany tsy tsy mampiasa pylône fa tonga de le hira fiandrasana fiaretatory le any an-danitra any ihany ny anareo zany. Ny Canal Eh. Plus aloha dia satellite zany hoe signal avy any amin'ny satellite avy any amin'ny Daholo. sambo Na lanitra aiza any na no aiza eto mandeha. Madagasikara. Na aiza na aiza toerana rehefa misy Mm. an'ny courant électrique zany ao ka misy antenne mandray an'ilay signal dia mahita Mm. Canal Plus foana. Mm. Farany angamba ny tsara fantatra hoe aiza ny Canal Plus Analakely. Mm. Ah, côté arcade izy a, eo akaikin'ny bâtiment IFM na bâtiment Socota ihany koa. Ay ery akaiky atsinanana ny gara zany izy. Mm, zay indrindra. Tsy lavitra ny gara. eh. Ie. Inona moa ny Ah. andrefanareo Arca Arcadi Arcadia? Arcadia. Ay. Oui la Larissa. Ay, azafady fa sakikitika Le dia tanako voatazo. ty ry ngiahy ty raisiny. Mm. Lazao ary. Ah, stand up comedy a reto a zandrizandrinareo zany ry Honorat. Mm. Ah, irahanareo amin'ny aina maravo a Finaingo Mahasaky a Miorandriana zany hoe vavitokana ao anatin'ny ty comedy club ity. Mhm. Eh, dia Orima Sarobidy a ary Raitra Belawika ao amin'ny Madagascar Underground izy ity a Atsahavola misy anazy manasa ho anareo rehetra rehetra Mm. izay liana fa tena ahitana zavatra be dia be izy nanao an'ny feo an'ny Ny vehivavy ilay mpitantara baolina iny. Ay, Ie. ay tafiditra ao anatin'iny izy. Ie, izy nanao an'ny feo an'iny i Orima Sarobidy Mm. sy Aina Maharavo nanao an'izy iny. Ka raha liana nareo a te hahita an'izany hoe ohatry ny ahoana ireo zandrizandry ireo a, Mm. tongava fa tena hoe Zandry eo amin'ny tsara. hatsikana zany tenenao Zandry ao zany. anatin'ny Misy olona hatsikana. ametra-panontaniana ato hoe le resaka ranom-pary teo, fary fotsy ve hono sa fary mena sa fary soratra? Misy an'izany fary soratra izany ve zalahy? Fary soratra tsy fantako. Na le fary fotsy fary mena fa tsy fa tsy mbola fantatra. Mety Fary foana fotsy rehefa fary mena misy ka. Fary mena manko misy hita Mety eto fa foana dia rehefa hoe fary ka. ohatran'ny violet hafahafa iny le Ah, violet. mety foana rehefa Dia misy fary le fa fotsy tsy tena vody fotsy be. pary fotsiny Mm. ataonao dia efa dia efa Mm. mety. Sao dia afaka azavain'ilay olona nampahafantatra an'izay. Ah, tsy fantatro fa misy ny sary ny fary soratra zany fijeriko azy a. Veloma. Inona moa tsy entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady.